Tsara moa zany fa ny efa misy sary sa tsy mbola eh, fantatsika tsara moa zany fa ny atao hoe matière ampianarin'ny Ramose Razinavoro dia charivari, zany hoe capharnaüm, capharnaüm de matière zany. Ho an'izay tsy mahazo tsara ny teny zany dia hoe ampianarina miaraka daholo ka ny zavaboary sy ny matematika miaraka, ny géographie sy ny fizika miaraka, ary ny philosophie sy ny arithmétique miaraka. Ka eto indrindra ireo namana mpianatra misy moa zany Manao zokiny zany. ramose. Zany manao ramose zany an, ny fanabeazana fototra zany. Fa isika zany zao dia ny fanabeazana malalaka, enseignement large, éducation très très expansive, mifangaro tsara ilay izy an, dia miarahaba anao Rainiboa izay mampianatra amin'ny tsy mampianatra manara-davana ianao akory fa tsy mitovy matière antsika. Ka ny resaka androany dia ny pessimisme sy ny optimisme. Aka ohatra samihafa dia anjaranareo ny mandray tsara, anjaranareo ny miresaka tsara ny ny atao hoe olona zany amin'io. Ao anatin'ny fiainana ankehitriny zany dia on a tendance à aller vers le pessimisme, tsia. Misy ihany koa nefa ny optimiste izay somary mihena ny isany. Ka toy izao ny ohatra raisina dia ahafahantsika mandray ilay izy amin'ny fiainana. Ohatra, ny pessimiste dia miteny hoe nody ilay masoandro. Ary ny optimiste miteny hoe miposaka io rahampitso. Mazava tsara zay. Mazava, mazava zay. Ohatran'izay zany fomba fijery azy hoe verre à demi vide na verre à demi plein. Azonareo tsara. Azony i mademoiselle anniversaire omaly Mazava, zay. professeur, mazava. Ya, firy taona omaly moa nareo tsy madiso mandeha ny taom-behivavy. 17. Ah, zany hoe 17 zany hoe izany hoe ianao zany zao 17 ans révolu. Azonao zany e? Manomboka androany ianao zany dia tsy 17 fa 18 taona ianao zany an. Zay an. Dia ny pessimiste miteny hoe ndao hitsoaka an, rehefa ohatra ka sendra olona mafy be. Ary ny optimiste miteny hoe tazony aho fa matiko io. Zay an, mazava tsara ny fijerena. Ah, ao anatin'ny fiainana indray an, ohatra hoe resaka sakafo ao an-trano an, ny pessimiste miteny hoe lanin'ny saka ny laoka. Sakapelaka. Ny optimiste miteny hoe mbola misy ambiny kely ao. Zay an, azonareo tsara ny fandehany an, hoe izay mbola ho avy, izay mbola mahafinaritra no jerena. Ny pessimiste, raha ohatra ka miaraka zany izy mivady dia le pessimiste miteny hoe mandrosoa kely ianao, Ah, ary ny optimiste miteny hoe mihamora ianao. Arakaraky ny toeran'ny tsirairay. Ah. Ny pessimiste dia miteny amin'ny ohabolana hoe valalan'ny samborim-boka. Ary ny optimiste miteny hoe bokan'ny samy balala. Eh, samy hafa zany satria tsy azonareo an-tsaina mihitsy amin'iny ohabolana iny hoe marary nge tana le boky. Marary, hein? Dia misy indray a, ny atao hoe eo amin'ny resaka fitiavana, ny lehilahy zany rehefa tsy mahavaika dia izy raha pessimiste miteny hoe tena tsy tafa, ary raha optimiste izy miteny hoe tany nangany tsisy. Eh, zay a. Eh, dia, ary ny anankiray aty zavatra misy ankehitriny zany a, ny pessimiste zany a, raha ohatra, ah, zay io, ah, averina, averina zany. Eh, tsoahina hatramin'ity fa misy sary. Efa ela io sary io teo. Eh, efa, efa ela kay. Ny pessimiste zany amin'izao zany raha misy ny fahafatesana dia izy miteny hoe maty ve ianao? Hoy izy eo akaikin'ilay olon-tia ilay maty a. Ary le optimiste miteny hoe veloma e. Satria ny dikan'ny veloma anie hoe mitsangana teo e. Eh, ny dikan'ny maty maty ihany. Misy Eh. vava-tsara. Ie, zay. Ary raha ny zavatra nitranga alina zany a, ny pessimiste miteny hoe ki, ary ny optimiste miteny hoe ny retour angano tsisy. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-drafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Betplanet. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ataovy ataovy. Arahaba. Araka izao hitanareo izao dia mbola eto izahay. Ny retour angamba tsy hisy. Izany hoe makafoky ny baolina omaly aloha izany aho fa mbola ho avy eo ihany koa ny 2 minitra Bandekama mino aho fa ho afantoka any amin'iny demi finale faharoa iny. Ny ahy dia Rehefa mivaly. ny ahy moa izany ny zavatra ho tantaraina misy betsaka fa ny baolina moa alina izany dia omena avy hatrany hoe 2 no 1 ny baolina omaly ary ka ny iray no tsy misy PSG no naharesy premier mi-temps ary 2 no 1 City no nandresy deuxième mi-temps. Be dia be ny analyse momba ny resaka baolina moa izany ho an'izay mpankafy baolina fa ny fiainana mitohy ihany. Araka ilay resaka natao teo sy ny resaka fataoko foana ho ahy izany amin'ny fankafizana baolina, indrindra fa ho an'ireto ato ireto hoe ok izay ary ny werawera fa tsy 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 izay nga BMW ka miwerawera fa ny azon'i Larissa amin'izay ilay izy. Fa ohatran'ahako izany izao ny atao hoe optimiste tena optimiste tena maranitra zahako izany izao. Satria nahoana? Za izany izao mieritreritra hoe za rangaha mirevy Real de Madrid sy Chelsea. Azonareo ve ny optimisme-ko? Zay fotsiny. Fa izahay pessimiste ny Ny tombony manko ao Nenay anatin'ny Bayern rehefa sy Barcelone ihany satria nenay b- Dia mbola miandry nareo ary faly nareo hahita ny fiverenan-dry zareo. An, satria vao niverina zao Lewandowski teo a, tamin'ilay match ny championnat. Voatra ndresy lerony. Resin'ny Fribourg izy. Mainz. Leipzig. Mais mais ah, rehefa avy eo indray resahana mbola vao. Ah, i aoka izany amin'iny fa PSG. Fa fanontaniako a professeur amin'ilay resaka tamin'ny I feel good teo, mitovy ve izany ny pessimisme sy ny négativisme? Mila manala an'ity nge raha vao ataonao Ary mitovy ve izany ny optimisme sy Avereno ny fanontanianao. positivisme? N'inona? Mitovy ve izany ny positivisme sy ny optimisme? Optimisme. Samy hafa ny optimisme sy ny positivisme. Ny positivisme zany dia mila pragmatisme sur l'état actuel des choses, zany hoe tu fais un constat et tu vis le moment présent. Ny positivisme zany dia ny zavatra mitranga eo, n'inon'inona dia alefanao mankany amin'ny positif ny fihetsiny eo. Ny atao hoe optimisme zany dia mbola tsy maintsy mieritreritra anao hoe rahampitso ny manaraka ny ho avy kokoa. Ny positivisme zany dia fiainana amin'ny fotoana iray eo amin'ny présent kokoa. Ny zavatra eo zany, ohatra zany ny positivisme zany dia rehetra hoe ny deuxième mi-temps an'i Paris Saint-Germain tamin'ny omaly dia tokony hita ny Pochettino fa efa nitarika ireny tsy misy dia tokony hotazonina zany le tsy positivisme, positivisme zany le tsy misy dia ah. Zay. Fa ny atao hoe optimisme zany dia ny hoe mbola hisy match retour. Nous avons eu une leçon de philosophie de la part du professeur. Très bien. Merci bien. Oui, on peut parler français aussi, hein. Ouais, Tant ouais. pis. Parce que vous savez, il y a une certaine philosophie, un certain proverbe qui dit on perd du temps si on parle avec les cons parce qu'on les instruit. Ouais. De toute façon, l'émission est. L'émission est le Qui a vent. dit ça? Le vent, hein. Hein? Oui. C'est, Oui. c'est un Michel grand Aznavour. dialoguiste de cinéma français, c'est Michel Audiard. Ah. Lui, il dit on perd du temps si on parle avec les cons. Pourquoi? Parce qu'on les instruit. Ahoana hozy teniny tamin'ny teny gasy? Optimiste be izy. Optimiste be Hoe izy. Michel Godard, Michel Audiard. Eh, Michel Audiard. Eh, anisan'ny anisan'ny dialoguiste tena henjana Henjana zany. be ny dialoguiste Eh. ny iny ramose a. Ary nijery film ihany koa nisy an'i Jean Gabin tamin'ny faran'ny herinandro teo ary mbola noir et blanc ilay izy dia indro ny mozika fa lalaovin'ingahy Garvarentz. Hainareo izy zany Garvarentz? Ah, Jean Gabin Garvarentz ny haiko. dia Garvarentz dia arrangeur ny mi- ka Izy le milalao amin'ilay havany- misérable ve? havany Jean- I- izy Izy le milalao amin'ilay hoe ilay misérable. Izy ataonao misérable, izy ataonao misérable Paris Saint-Germain. Ah, le tantara noforonin'i Victor Hugo angamba. Honorable. Eh, Honorable aloha misy ato e. Eh, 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 misy tokoa ny solombavambahoaka ireo mazoto le tonga le le misérable. Okay. Miarahaba antsika rehetra aloha mbola tsy niarahaba. Arahaba. Arahaba Vantana ny Larissa. fandaharana rivotra aloha amin'ity anio 17 ity. taona sy iray andro. Vantana ny fandaharana amin'ity anio ity, izany hoe afaka arahanao amin'ny Sary. pejy Facebook ny RTG 96.6 FM na amin'ny YouTube FM 96.6. Dia raha antsika mahita izao fa Softy manohana ny fandaharana, ao ny Orange ary ao ihany koa ny Bet Planet. Resy marina ny Bayern, Datin'ny, mainza le izy. datin'ny Mainza le match androany ny Godard. Allemagne fa i 29. Lewandowski nafaty Dia mamela kely ana, misaotra anareo rehetra rehetra izay nirary soa tamin'ny omaly. Misaotra an'Andriamanitra, misaotra fianakaviana, misaotra ny mpihaino rehetra rehetra satria Tantara tsy ary daholo fa voavavy. Ary izahay ato, tato, tato tsika omaly tato. Toa tsy nisaoranao izy. Toaka Kely- firy kely. nanareo omaly? Omena Softy iray. Kely le Larissa. malika. Softy iray Tsy ary paquet. voavaliko tsirairay avy satria be dia be dia tena hoe mankasitraka eram-po Miara mbola eran-tsaina, tsy. tena hoe misaotra tompoko a, misaotra betsaka dia bisous daholo. Cadeau ko ary mbola tsy nameko. Eh, miandry, miandry anah, miandry an'izy mihitsy aho io Zay zao. le soa iadanana. Soa Efa iadanana. niteneninareo teny efa 18 taona indray zany. Eh, Les Misérables. Optimiste be le taonan'i Larissa. Ohatran'ahako anie tena sérieux, za ko ny double 49 an, de ny double 51. De za zao deuxième mandat. Hein? Zay ka optimiste anie za e. Tena marina ohatran'ny dadabe anay zany avadika ny foana ny taona. Tamin'izy 81 taona de hoy izy hoe majeur azy zao. Zany hoe 18. Optimiste ny Les Misérables. Efa ny Ramose Razinavory teo tokoa anie ilaina ihany ny optimisme fa sarotra mantsy no mametraka an'izy io. Ianareo ve mahatsapa an'izany ohatra ny hoe tsy hita zany ny téléphone anareo ao an-trano ihany a. De rehefa hita le izy de te hisotro toaka be. Misy Fitiavana toaka manokana. Ireo le lehilahy mamaly an'izany. Ireo ny lehilahy mety mamaly an'izany ho misy. Za zao miteny ao anatin'ny resaka hoe fitiavana zao na mpisipa vatsy ohatran'izany a. Raha vao mandresy le ekipa alain'ny tena amin'ny baolina kitra. Lany. Za aloha omaly nanantena Miankina mihitsy amin'ny raha score. Gauthier haharesy le PSG omaly. Raha Miankina amin'ny score. Iny mbola raha ale moa zany iny e. tapany voalohalo dia ohatran'ny Ah, Miaraka le- kely mihitsy le- Larissa koa nijery. Jery. Ay, le izy mpanantanahary no mijery baolina. Siro aho naka Manchester City ianao. Naka PSG ianao. Le izy a, sarotra be ny anao analyse technique sy tactique aloha zany. Eo amin'ny fitiavana an'le baolina aloha zany a, mbola misy match retour kanefa ny ohatranahako aloha zany dia liana hijery ny match retour na de hitako ara fa ho ataon'ny Manchester City maivoka kokoa Paris Saint-Germain de ho hita eo. Fa ny Paris Saint-Germain premier mi-temps maly ho an'izay mankafy baolina mijery baolina mahafinaritra ny lalao nataon'ny Paris Saint-Germain sy Manchester City a. Manchester City nanao izay nataony ihany ary tena nanao izay vitany izy a. Fa mafy be le Paris Saint-Germain de ny tic-tac ny Paris Saint-Germain tsy nisy erreur mihitsy tao amin'ny dégagement, tao amin'ny fitazonana baolina sy tao amin'ny filalaovana ampovoany. Ary le physique tia manao salut aloha zany fa nampalahelo fotsiny aloha Gana no tany amin'ny farany a. I Angel Di Maria dia i Gana Gay a, de i Verratti a, de i Neymar ataoko fa efatra le izy raha ohatra ka hoe l'homme du match de l'équipe ny teneniko, les hommes du match de l'équipe. I Mbappé moa zany hitanareo ihany ohatran'ny De Bruyne tamin'ny voalohany fa raha za zany ho anareo le mpankafy baolina ry zalahy ka manao analyse nareo de ahoana ny hevitrareo. I Guardiola tany ampovoambonin'ny premier mi-temps de efa nanome signal hoe ovay le jeu tamin'ny ekipany. Na ny positionnement De Bruyne sy ny inona no tena hita be zany. De nataon-dry zareo fotsiny zay ahazahoana ny baolina kokoa fa ny erreur tactique de ny erreur individuelle milâche baolina sy ny sisa. De nandeha 1-0 de nandeha tany amin'ny vestiaire. Niverina avy eo amin'izay zany ny mpankafy rehetra zany nijery hoe mbola ho ataon'ny PSG maivoka reto raha tsy mahita hevitra. Nahita hevitra ary Guardiola. Zay tsy voavaliko eto hoe inona le izy. Tsy hitako tsy fantsiko ny mamaly azy nge. Na tamin'le formation tamin'ny voalohany ary nge mijery ianao de hozy ianao le normal sy mofo gasy ramanonaka ihany ty e. Fa tsy midika fa 4 2 3 1 sy ny 4 3 sy ny sisa ka tsy permuter le bande na hihetsiketsika izy satria tsy baby-foot izy ity ka miraikitra amin'ny vy. De zay. Fa ny teniko farany de omeko anareo ny fitenenana. Ny baolina centrage ny De Bruyne logique angamba hoe i Navas tsy nihetsika efa neritreretiny mbola hisy tetin'le bandy eo aloha. Erreur Navas iny ozy ahako zany raha ohatra ka i Neuer ohatra zany ohatra mitsoratsoraka kokoa fa tsy omeko tsiny izy aloha hoe omeko tsiny satria nafinaritra ny nahita ny Randriamamy tamin'le formation tamin'ny voalohany kosa ne. Hein, nahita an'iny koa zany Larissa. Mipetraka eo zany ny ekipa rehetra de misy Randriamamy zany ny anaran'le Paris Saint-Germain izay manao demi-finale Ligue des Ianareo koa Na mahafinaritra fitiavana zany. PSG. Na mahafinaritra Randriamamy. Ah, mahafinaritra foana ka za fier foana ka. Na de misy gasy ara lasa miaramila amerikana fier foana e. Satria misy miteny zany de mahafinaritra fotsiny ka. Match retour a, kely ny chance ozy ahako aloha satria any a any Larissa izy le tanàna nanaovana ny match retour n'iny match iny ao a Londres. Angleterre fotsiny hoe. Ao a Londres ka. Angleterre fotsiny. Quartier ao Londres zany le Manchester ty. London. Hein? Na ny ahoana géographie physique iny? Tsia, tanàna any Angleterre. Fotsiny ao Londres no atao le retour. Aiza fa aiza? Ny Chelsea no ao Londres. Chelsea no ao. De inona ny anaran'le le Tsy amin'ny barikadimy ary mety e. Stade amin'ny barikadimy mety rehefa tsy Fa le any. le stade nanaovan'ny barikadridy koa ny hafahafa le izy a. Iza ny anaran'ny kianja ilalaovana retour? Ya Chelsea iza? Sponsor ndray zany. Etihad Zany nge tsy Stadium ahafantarako Etihad. an'le izy hoe aiza e. De neny Chelsea sy Real de Madrid aiza ny atao? Stamford Bridge, Ambohitetezana angaha ty? Ny atao. Ny Ah, de rehefa mandeha zany ny match retour a, ataon'ny City mamay kokoa satria eo amin'ny kianjan'le lalaovana. Fa PSG tsy hoe hanaiky an'izany akory. Ho antsika rehetra le manao kajy zany a, tsy maintsy mandresy aloha ary tsy maintsy mamono ary tsy maintsy misy elanelana but roa. Raha mandresy 2-0 zany Paris Saint-Germain farafahakeliny a, zay vao tafakatra raha ohatra ka. Raha vao mahafaty any an-tanànany koa zany ny Manchester City de eo vao tena boudin a, mila softido eo. A? E de toy izay sy toy izay ry havana. Ny Neuer moa zany efa napetrany mazava hoe que le Neuer gagne hozy izy alohan'ny nanaovana Ah. an'le lalao iny izy. Ka ny Navas nge lesy le Keylor Navas saika anaovako jeu de mots fa manahirana be be rivotra le izy. Avadibadika fotsiny ny Navas valin-teny. mihitsy ny somary manahirana. Efa nankany Navas. Le mur a, le mur ny fieritreretako azy a, On des oreilles. tokony asiana le matory ihany a ao aoriana. Nisy ihany izy, iza no natory tao Gana ve? Verratti no natory tao, kely loatra. Fa le izy rangahy tena ao amin'le lavaka voalavo rangahy niditra le baolina. De i de manahirana mametrina Navas zany izy koa no tsy mahay teny gasy. De zay e. De misy Real, misy Chelsea, misy PSG, misy Manchester City amiko a. PSG ao anatin'ireo efatra ireo no kelikely chance amin'ny resaka retour. Ankafiziko izy a. Ny hitako hoe deuxième demi-finale nataony tao anatin'ny 2 taona efa tsara zay. De anjaran-dry zareo no mi-positive an'izany. Za mahita Neymar hoe tsy assassin. Tsy, hein, hiasa, tsy, Mba tsy naratra i indray Mbappé izy zany aloha. efa hitan-dry leroa ny service tsy, tsy, anareo. Ah, fanta ay aby nahareo ampangalatsy telefony anjanahary ao. Ampilio malaky ty findaiko nangalary areo fa latsy zay ataonay miaby anahareo. Ay ve Rainibozy mahay an'izany? Veriko fa teny frantsay fotsiny. Ny antsoantsoanao Nora izy manao an'izay. Ay. Za koa raha vao naheno an-dRainibozy miteny azy zany. Ah. Mampime hatramin'izao le izy. Efa saika ihany foana ma fa tsy nety tafiditra mihitsy hoe raha Omaly. allemand le saka le tamin'le maly nareo le amin'le faraparany. Satria zako zany tamin'ny fotoana tany amin'ny firenena Aingana hafa, Honora. Ah, fa biby hafa indray androaniko. Iny. Io de saka foana. Aiza de saka foana. Saka sy omby no nataony omaly. Ah, allo. Tiany molahy ty ny avian-dresaka fa izay- Satria ny zavatra saika ampanidirako teo koa hoe misy manolana koa ny biby a. Eo eo zavatra tsisy mifampitory moa ry zareo raha ny tena marina fa misy manolana ny biby. Ny zavatra mahavariana anahy ihany koa dia ity. Ny alikanay moa zany eo an-tokotany eo. Fa maninona misy fotoana ilay vavy indray a no manao station d'essence. Ah, ah, hein. Amin'ny fihetsika zany. Ka ny vehivavy anie mampinono foana. Ah. Oraim-bozy a. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, ah. Rivotra. Misy fotoana le le ah, hein. Sady misy ambany misy ambony. Misy fotoana hoa le alika hoa le le alika lahy indray no mijoro normal de le alika vavy indray manao omby. Manao man eo ambony. Ay ve. Ah, miaraka am'le le geste technique rehetra. Zay somary mahavariana anahy foana hoe izy inona ka hoe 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 zany ve optimiste? Tena misy ve aloha zany? Ah, ah, tena zany ka hoe ny ny alikanay hoa ao an-tokotany eny Vita, jereko vita. Ah, daholo mety hoe zareo. mifampibaby fotsiny kosa izy raha ohatra. Optimiste ve hoy zany Nanana Rainibozy sa chance le pessimiste? raiko. Dada Benaro aza mitantara angano. Eh, Dada Benaro io. Rainibozy rangahy tena misaboty. Tsy Dada Benaro eny io miteny io. Tena sabotage de personnage zany Rainibozy. Zao mba hevitra anankiray ty ary. Ny resaka resaka mifandraika amin'ny filozofia ihany goty teo tamin'ny avily koa fa ny toe-tsaina nandehanan'ny saiko teny an-dalana andeha ty. Izay rehetra mitranga dia tsaraina araka ny fihetseham-po fa tsy mba tsaraina araka ny fisainana pessimiste sa optimiste sa positif sa pessi sa négatif ankehitriny. Ary maka ohatra mba hampazava azy fa tena ohatran'ny tokony hanaovana vahaolana haingana izy ity e. Fa tena lasa mirorona ambany loatra toe-tsaina malagasy. Efa hita fa tsy mety mivarotra amoron-dalana. Dia aiza ary mba hivelomany? Hoy ny Angalatra zany zay. Angalatra zany zay. Aleonay mivarotra Ary le tsy indray optimiste, mangalatra. ary le optimiste be tamin'ny télé vazaha. Le hoe? Ay! Ozy teny hoe Hitako iny. Ka izao nge e. Ah hoe hoe fa hoe fa 100 millions ny amerikana vita vaccin. De reny zao ohatra, vaccin zao ohatra de hoe tss, zay tsy matoky an'izany vaccin zany fa ny anay aleonay maty. Pessimiste angamba zany e. Eny e, fa ny ao anatin'ny inona Fa ny zany ve tsy zany ve tsy choix? Tsy mba Choix ny artiste koa saina le no izy. misaina fa ny fo no misaina. Ka hitan'ny Rainibozy mahita an'le choix foana zany le izy raha hoe ohatra izay indray fa tsy afaka tsaraina amin'ny Ka inona ary zao ny vahaolana e? Efa herintaona mahery ange zao nisy an'io Covid Eny e, tiako tenena hoe raha coronavirus misy le misy zany le vaccin de de afaka misafidy ny olona hoe hanao na tsy hanao. Ah, raha le safidina vaccin ange maromaro e. Etsy ny Johnson Johnson, etsy ny Pfizer, etsy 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 maro reo. Fa le hoe zay tsy hanao mihitsy. Any no mahatonga amin'ny tsara hoe fa ny fo ve no misaina sa ny atidoha e? An? HCC ka. Io izy io solontenany ito. Mitombina fa tsy azo raisina. Mitombina fa tsy E azo mitombina fa tsy azo raisina nge fa lasan'ny la gazette la Grande-Île. Io araka ny resatsika teto Rainibozy hoe eo daholo ny fanafody rehetrarehetra zany hoe fanefitra rehetrarehetra hatramina vaccin de manana ny safidiny amin'izay ny olona tsirairay hoe hanao ve sa tsy hanao. Ka ny mitatra ange le izy Larissa. zanako vavy mitatra le izy hoe ah ka zao vaccin zao no mitondra an'izao sy zao aretina vaovao ny tena tsy mampiteraka mihitsy lasa momba hono be dia be io any amin'izay no hitsarako an'le hoe fa reto olombelona ankehitriny ve indrindra ato Madagasikara ato dia mandeha Tsy hita intsony koa amin'ny nge izay fisainan'ny marina e. fo fa tsy mandeha zao Eh, zao Rainibozy rehetra vokatra ho an'ny fo zany. Rainy ohatra zany foana isaky ny misy vaksiny matetika ohatra zany fa tsika zany zao a hitako tara be tsika tokony efa manao sensibilisation hoe vaksiny ny vahaolana. Vaksiny ry tata, vaksiny ry reny, lesonay fa komaly. Ah, le fanarenana azy no mahatonga antsika miresaka eto amin'ny rivotra le papa Serginho. Tena aloha resahana rangahy le izy. Ohatran'ny fahatahorana koa nge ny sasany Rainibozy. Za nge zao nangataka tamin'le dokotera vehivavy teto zao a. Ao anatin'ny Mena ianareo ny téléphone a. Feno ny téléphone Samsung S firy? 034 Eve heveriko feno téléphone avelanao dia misy ny antakalo Haiko tsenjery e. keliko ty. Ay ny Rainibozy tsenjery e dokotera numéro anao. Optimiste ianao Rainibozy. Averiko indray mandeha. Tena marina. Mba fantatrareo fa tsy optimiste fotsiny aho fa tena positiviste mihitsy. Dray dray dray. 034 01 119 20 ary izy nanaiky mihitsy ary efa izy téléphone. Mein Kampf zany Rainibozy a. Mein Kampf, Ah. mon combat. Ah. Le izy a, ohatran'ny resaka nataonareo teo hoe tokony ho betsaka kokoa zany ny serasera sy fanazavana sy fanampiana. Za zany tena mahita kosa aloha fa anjaran'ny tompon'andraikitra no misalu sy mieritreritra ohatran'ny hoe Jirama zao ohatra. Ny Jirama ve zany zao de afaka mbola hiakatra rivotra de hiakatra télé de miteny fa mety foana rangahy ny ataonay fa nareo mihitsy koa tsy ah azonareo ve le hoe discours le hoe optimiste loatra indray. Ratsy daholo Satria ny sarotra zavatra le rehefa Jirama tafahoatra. mantsy aloha zany efa victime ny taim-bavan'ny olona zany aloha de azo atao ohatra foana e. Satria zao zao androany a 29 avril a, fefa herinandro zay tonga facture ko avril. Raha ny lozikany de hoy ilay proviseur anay tany Ambatondrazaka iny hohanina androany tadiavina rapitso. Mieritrereta an'izany ange nareo raha tsy lasa manofy ratsy. Raha tsy Iron Man izy tiako. Raha tsy retour vers le futur izy tiako hiverina. Fa za nanavy mihitsy ange nieritreritra an'izany e. Vao mbola mieritreritra ny taofo tanaty trou noir koa eny amin'ny habakabaka. Hoe any ny hitady an'le sakafo hohaniko androany le rapitso. Fa le izy raha ohatra ka manana an'izay discours fédérateur anankiray efa niteny izay foana hatramin'ny voalohany. Faharoa, maka tena lesona tsara hoe ao anatin'ny serasera sy ao anatin'ny fomba niasana ve misy lesoka kely izay afaka atao ny mifanampy ao anatin'ilay izy. Nandroso mihemotra ohatran'ny lelon-jaza ny optimiste io e. Le optimiste miteny hoe iny fa raraka, le pessimiste miteny hoe iny fa nitrohana. Hoe mbola misy rivotra. Aha. De eo zany resaka vaksiny niteneninareo teo. Honohono zao ny henoko fa efa misy tady misy vaksiny mandehandeha any. Tsy fantatra izay ataon'i Macron fa efa nisy firenena nandefasany conteneur be aloha. Tsika ohatran'ny mbola tsy ao anaty liste. Nefa zay naka PSE. Eh, kalipatsa vidim-pihinanana De zany. avy eo ao anatin'ireny zany ny fanontaniako amin'le conteneur be mifatopatotra mandeha anatin'le le cargo be reny. Reny zany tsy circongelé le vaksiny. Mandeha any amin'ilay firenena afrikana mamay be. Izy mbola mandry iny dia efa tsy. Misy miresaka zany ao anatin'ny osy teny hoe a, fa zay mana-namana any Afrika misy firenena efatra efa tsy manao cache bouche amin'izao. Any Afrika andrefana. Nefa ny Macron Afrika andrefana. Jereo anie ity zanako e! Fetsy an! Na ataony solomaso ny kilalaony. Isan'andro dia mahavalalanina ahy ity zanako ity. Tsotra fotsiny, sakafo mifanaraka amin'ny zaza ihany no omena azy. Ny céréales Bledina dia azo omena azy manomboka ny fahenim-bolany. Ny céréales Bledina ny Bledina dia mitondra Combifer, ny fifangaroan'ny vitamina mampitombo ny zaza sy ny fer no manampy amin'ny fivoaran'ny atidohany. Bledine, ny céréales ho an'ireo zaza kinga saina. Ah! Ho hitanao Bledina anaty fonosana vaovao mahafatifaty misaroforoa. Daka avy any amin'ny surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Mianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasa ny Dragon ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Eh! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Bet Planet. Ty mba anaovy soft-didou azafady. Merci a. Hay soft-didou, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette soft-didou anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Moto Haojin, moto fahatelo amin'ireo moto be mpampiasa indrindra eran-tany. Haojin, matanjaka, mafy ary mateza. Haojin, moto mitsitsy ary misy karazany maro azo isafidianana. Haojin, moto tsara kalitao. Haojin, homologué aux normes internationales. Moto Haojin, adapté à la morphologie de chaque conducteur. Haojin, confort et stabilité garantie. Moto Haojin, moto la plus vendue en Chine. Moto Haojin, aza manontany aho ohatrinona fa tonga dia mandana makany. Moto Haojin, moto tena ao zany. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Efa an-taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po. Sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra tafo dia miaraka aminao. Regarde ton fils, ce petit futé. Il s'est fait des lunettes avec son jouet. Ah oui, il m'étonne chaque jour en ce moment. Je suis vraiment comblée de le voir s'éveiller autant. Et pour ça, une alimentation bien adaptée, ça aide. D'ailleurs, je lui donne les céréales Blédine depuis ses 6 mois. Les céréales Blédine de Blédina apportent notamment du combifer, une combinaison de vitamines pour sa croissance et de fer pour soutenir son développement cérébral. Blédine de Blédina, les céréales des petits futés. Ah, et tu verras, Blédine est dans un tout nouveau paquet avec un très joli double cœur. Canal+, disponible n'importe où à Madagascar. RTJ amin'ny valo maraina. O ry tanora, raha mitsinjo ny hoavinao ianao, sakano ny corona. Ok izay aloha ny karaoke. Fadio ny tangorona party sy ny revy mety handoza. Izaho, ianao, olom-pirenena no afaka manakana voalohany ny tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid 19. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Mbola tsy hoe zany. Ie. Jeu de mots rehetra moa zany miainga daholo raha vao amin'ny Facebook ao amin'ilay hoe ho antsika naka PSG, Maherez, lisany e. Ah, le izy oa zao. Ah, ohatra za zao mijery ny commentaire ato anatin'ny Facebook ko ato a. Ndao. Dia misy olona mieritreritra fa tsy hainà. Ya. Ay. Ay, faoly. Tsy misy. Tonga soamantsara eto amin'ny fotoanan'ny fampitana ny vaovaontsika amin'ity maraina ity eto amin'ny rivotra. Alefantsika avy hatrany izany vaovao izany izay namana mavitrika babany ety amin'ny lafiny teknika mpandeha Kamarandrianabo manolotra izany. Nigadona teo amin'ny seranam-piaramanidina Ivato omaly ny concentrateur d'oxygène miisa 2000 entina hamonjena sy hanampiana ireo tera-malagasy miady mafy amin'ny valanaretina coronavirus amin'izao fotoana izao. Araka ny nambaran'ny filohan'ny Repoblika dia hampita amin'ireo faritra haparitaka amin'ireo faritra rehetra izay tena ahitana an'ity valanaretina coronavirus ity ireto fitaovana vaovao ireto. Ho avy amin'ny herinandro ihany koa ny bouteille d'oxygène vaovao izay vao nafaran'ny fitondram-panjakana entina hanampiana ny efa misy eto an-toerana. Eo amin'ny resaka famotsiam-bola indray dia notendrena ny tale jeneralin'ny Samifin vaovao, Andriamatoa Mamitiana Rajaonarison izany no tale jeneralin'ny Samifin nanao ny fianianany moa izy omaly tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana Tetsy Anosy no nanatanterahana izany. Ny tatitry ny filankevitry ny minisitra izany dia nanambara fa dia ho avy amin'ny herinandro ny vaksiny izay tafiditra ao anatin'ilay hoe initiative Covax apetraka amin'ny teknisiana siantifika malagasy sy ny ministeran'ny fahasalamana moa ny fikarakarana ny mahakasika rehetra an'izay vaksiny izay. Fa isan'ny nanaitra ihany koa tao anatin'ity filankevitry ny minisitra ity dia ny filazana fa dia Foanana aloha ny fandraisan'i Madagasikara ny lalao iraisam-pirenena rehetra izay tokony hotanterahana eto Madagasikara noho isika ao anatin'ny hamehana ara-pahasalamana. Asa aloha, mety ho tafiditra ao anatin'izany ny lalaon'ny Barea sy Benin amin'ny volana jiona ve? Tsy fantatr'isika ny mahakasika izay. Eo amin'ny fitaterana dia mandà ny hiditra ao amin'ny gare routière ny mpitatitra entana mampiasa ny lalam-pirenena anankenina eto Madagasikara izany satria dia nanambara ny ATT fa manomboka rahampitso izy ireo dia tokony hiditra ao amin'ny gare routière daholo amin'izay mba hahafahana manaraka ny fizotran'ny asa tanterahan'izy ireo. Hamaranana azy ry zalahy dia indray am-bava any amin'ny fanatanjahantena nanainga alina, omaly alina azafady, ny Maki vehivavy lalaovina milalao fito izany na ny Maki Asete nihazo an'i Tunisie. Hanao lalao fanomanana izy ireo hahafahan'izy ireo miatrika ny lalao sakana ho amin'ny lalao Olympika izay tanterahana any Japon amin'ny taona amin'ity taona ity moa izany dia misy tournoi karakarain'izy ireo any misy tournoi atrehan'izy ireo any Tunisie any izay hihaonany amin'i Tunisie sy Kenya. Manao antso avo na izany ara ny Malagasy Rugby hijerevana ny fiverenan'ireo mpilalao ireo satria raha ny voalaza dia mikatona ny habakabaka ka raha sanatria tsy tafaverina eto izy ireo dia ahoana no mety ho aviny baolina kitra ho sarotsarotra ny miandry an'ny Paris Saint Germain amin'ny lalao miverina taorian'ny faharesena roa no iray nahazo azy ireo tao amin'ny kianjan'ny tao amin'ny Parc des Princes iny. Hatreto ny azo ambara, coronavirus variant, mitandrema fa mamono! Veloma tompoko! Rivotra! Ao zay. Mba tsy nioraka indray mpandeha kamo aho ah. Tsy ny mola. Le izy ao anatin'le resaka adihevitra ohatran'ny resaka baolina ato zao. Notohizako ihany ilay resaka saika ataoko teo ao anatin'ilay hoe misy rindrina ato dia misy communication, misy publication atao momba ny baolina. Fa za dia tena mahita toetran'olona ato aho izay tarafiko ihany kosa aloha satria misy miteny eh aza rarahina izy ohatran'izany. Azo vakiana ilay izy fa saingy izao lany andro eto raha ohatra ka satria taratry ny toetr'olona ny ao anatin'ny resadresaka samihafa momba ny corona sy ny momba ny baolina. Za dia miteny an'izay foana. Ka le izy nge mahasorena Hoe mangina, hoe ato zao misy miteny rehefa resy rangahy dia mangina fa aza be resaka eo ah. Ohatra, inona zao ny dikan'izany ho anahako? Le olona tsy mieritreritra hoe za nge nanamboatra panini tamin'ny mangahazo omaly. Hein? Tsy mampiova ny tsiron'le panini le izy. Fahalalahan'ny tsirairay Eo, eo mantsy misy olona efa ela, amin'izao taona efa ela be niresahana sy nanaovana serasera izao, mbola tsy tsapan'ny olona ihany fa rindrina anie ny ety e. Any? Dia inona izany no tiany tenenina amin'io? Za manko miteny fa hafahafa le match omaly. Aza mody miteny hoe hafahafa eo e. Rehefa resy dia mangina e. Soa fa tsy namako elah. Ho an'le namako kosa aloha, raha tena namako, za tena mitsara dia tonga dia manala ao anatin'ny namana Facebook mihitsy rehefa tsy hanaiky mba hanao commentaire mba hiresaka. Nenaha resaka baolina, fankafizana baolina le izy rehefa mijery baolina. Ekeko fa misy ny vavana gradin dia misy ny vavana tribune centrale. De misy ny vavan'ny mpijery télé, misy ny vavan'ny tena mpankafy. Misy mba tena fanatique ana Cristiano Ronaldo zao ohatra i Tsola. De za zao tena fanatique ana Lionel Messi. Ao anatin'ny adihevitra anay efa mifankahalala de tonga de mifanajinja eo tsy maninona satria efa mifankahalala hoe ohatran'izay ny fomba hitondrana ny resaka zany. Fa ny zavatra mahavariana anie de ity e, le olona tsy mahatsapa hoe lany andro izy ao raha ohatra ka izay hoe be wawa fotsiny e, za ve? Hein? Za tsy BMW e. Ka ma, ma, Ao dia hiresaka zavatra hafa mahasorena zay hoa aloha. aloha hiverenako kely le tsimo- tsinimolahy Ah. fa mandre, tsy hoe mandreraka fa manirikiry mahasorena lalandava maheno olona miteny le toe-tsaina mihitsy fa inona no nataonao hanamboarana toe-tsaina fa tsy toe-tsaina fotsiny tanisainao de maninona de za Ah, raha ohatra le olona izy hitanao fa manomboka ihany koa mba manampy, manome hevitra hanitsiana ny zavatra mety. Ka tsisy manitsy mihitsy, tsisy manampy tolo-kevitra mihitsy hanitsiana an'ilay izy e! Fa dia izao aza no atao hoe anjaran'ny mpitondra izany. K'inona ny tanisanao anao raha avelanao anjaran'ny Fa mpitondra ihany ny manao zavatra an'izany? apetraka izany izao ohatra hoe omeo vaovao izany ny olona aloha momba ny vaksiny. Madagasikara ve ao anatin'ny resaka tena ofisialy mirona makany ary misy mba perspective optimiste azo resahana ve hoe efa ho avy? Za zany aloha am-pahatsorana itenenako hoe tsy maharaka vaovao aho indraindray de eto Efa za lasa herinandro sisa manontany dia ho koa. avy ilay izy araka ny nampanantenainy ny De ny minisitry ny fandaminana fahasalamam-bahoaka. amin'izay ary eo. Eo manko ny traikefa an. Tena io le hoe efa nanolo-tanana ny be dia be aloha raha ny tena marina. Ary sarotra moa zany hoa ny manao teny miampy ronono tondraha-tantely kely. Na manao kioto-ronono nefa be tefaka. Be dame. Ao anatin'le fomba Masiaka be iresahana ronono amin'ny ny olona. mpikambara tompoko. An? Le hoe optimiste loatra le niteny hoe ah, io izy grave noho ny peste sy an? Efa tany Zany am-boalohany hoa izy an'izay. le misaina amin'ny fo fa Ah. tsy misaina amin'ny atidoha. Ah, ah, ka eh, raha raisina zao zay zavatra zay, de hisy hanan-kakay ve zany any ho any hoe eh, zay hoe tsy maharaka, ah? Sa hoe efa mba resaka ny nandeha e, de mba mifanampi-drano e, an? Tsika zao nahita tompon'andraikitra niteny tamin'ny televiziona iraisam-pirenena fa hoe ah, tena tsy grave mihoatra amin'ny any Afrika, eh, mbola vitsy ny maty, marary sy ny sisa. Le fomba iresahana an'izay zany ohatran'ny hoe tsy vitanay le izy. Ohatra eritreritro zany an, eo indrindra le mampidrano an'le sosoa mangotraka an. De apetraka amin'izay ny tena fanontaniana tena izy, ny fanontaniana tena mampanontany ny olona. Raha miditra ao an-trano aho ka asoriko daholo ny akanjoko dia atapoka any an-davarangana. Rahoviana io ny afaka hanaovako sady mila sasana foana isaky ny mandeha. Tsy vitan'ny olona ny tena manasa foana isaky ny mandeha ny akanjo anaovana. De raha ohatra ka misy ny fanazavana dia misy tableau mivoaka indraindray hoe rehefa mipetaka amin'ny vy e dia efatra andro, rehefa mipetaka amin'ny vola varahana, ka ny tsisy vola varahana ampiasaina zany intsony eto, vola taratasy zao no mahaliana. Tifirin'ny olona le vola zany rehefa avy ampiasaina dia apetraka eo. Inona no mety? Isaky ny avy mandray dia manasa tanana amin'ny hydroalcoolique sy alcool sa lemana le vola? Amiko zany a, tsy ombako manana loatra le mandona vola amin'ny alcool sy ny sisa. Any a, fa isaky ny avy mampiasa vola no manasa tanana avy hatrany sady efa manao cache bouche. Zavatra pratique samihafa zany a, zay iombonako hevitra amin'le namako niresaka tamiko tamin'ny omaly hoe be loatra ny serasera itenenana antsika momba fitandremana manao masque ka misy hery tokony harona mankany amin'ny zavatra hafa amin'izay satria misy ampahany be dia be efa manao an'le masque dia ny zavatra atsipy any amin'ny olona manao masque dia hoe enao efa manao io, ohatran'ny ataontsika eto amin'ny RDJ, teneno ny hafa raha vao sendra mifanena aminao fa tsy manao ohatran'ahako izany, mikaroka izany ity. Ka tsy Ianao io manaova masque. Masque, Zaho ity, masque. Ah. apetaho ny masque. Antsika zany ato zao a, miteny aho zao eto, de rehefa avy miteny aho de iny, hitanareo tsara ohatran'izao. Mety zany. Ah, iny ataoko iny ve zany? Mamono an'le maniditsidina iny ohatra avy any amin'ny rainibozy nisy nipitika roa. Roa zao ny hitako teo. Sady roa matsatso. Efa tapenako aza ny vavako zao. Zay zany le ana eo. Hita amin'ny De sary. le resaka vaksiny indray. Resaka vaksiny a, fantatra fa ny vaksiny zany a dia hoy ny fanazavana teknika hoe ilay ampahan'aretina alefa mankany, zay ny atao hoe vaksiny. Amin'izao fotoana izao ireo vaksiny dia mampisy adihevitra be dia be any ivelany. Nefa rehefa mandeha ny AstraZeneca zany izay ataon'ny frantsay anaty conteneur dia alefany aty Afrika, ampiana fanazavana fotsiny hoe mety io e. Hum? Ary azo antoka Satria amin'izao zavatra fotoana izao any Eoropa fa misy fitoriana indray amin'izay namokatra sy nanao ny AstraZeneca anie. Satria misy tarazo Tsy haiko ny fandehan'izay ratsy. resaka izay. Amin'izao fotoana izao dia misy resaka manahirana izay tsy fantatra fa rehefa ao anatina fotoana misy Arahaba aretim-be tsy maty fo aman'aina. sy misy aretina salam. Salam alaikum. Dia mitady hisy hoe guerre civile izany indraindray ny any Frantsa satria nahoana? Misy olona mitarika miaramila hoe makà sisiny. Aa. Misy zavatra tiako avoaka zao ato dia tsy tiako atelina le izy satria voatsaramaso a. Ny fantatra amin'ny taranja psychologie manko dia izao, amin'ilay toe-tsaina io an, rehefa ampatorianao ny ilany ankavia amin'ny atidohanao dia mandeha amin'ny fisainan'ny fo hatrany hatrany ianao, fa rehefa sokafanao kosa io dia mandeha amin'ny fisainana mampifandanja ny hetsi-po sy ny hetsi-tsaina ianao. Tsy misy milaza ange hoe ratsy ny hetsi-po e! Ilaina ny fihetseham-po. Ny tahotra aza no lazain'ny soratra masina fa voaloham-pahendrena, fihetseham-po nefa ny tahotra. Fa ny mahavariana amin'ny olona ankehitriny, mihamaro hatrany hatrany ireto olona tsy misaina afa-tsy amin'ny fo. Fihetseham-po, ohatran'ny fahazoana diplaoma sy fahazoana mari-boninahitra aza ny manao resaka sy mandefa fisainana, fitsarana avy amin'ny fo ary matetika izy ireny dia mivaralila mankany amin'ny miiba. Dia izay no tsy aritro izay mba ry Malagasy ô! Mba mba he marina e! Hitotongana ange ny fiarahamonintsika raha tsy ampifandanjaina ny hetsi-po sy ny hetsi-tsaina e! Oka lahy, oka lahy! Ary ity olona maro be miteny, ny toe-tsaina mihitsy raim-bozona efa voa, dia ahoana ary e? Voa dia ahoana? Izay voa dia voa dia izay fotsiny? Ah, ohatra miteny ratsy Rainibozy, tsy miteny ratsy aho tompoko. Ny ol- ny olon-dehibe Rainibozy efa asiana tampo-maso dia toy ny soavaly hozy izy nitarika an'Anahary. Soavalin'Anosizato. Efa tsy afa raha te hivoatra hoa tsika dia ary afaka 30 taona any tsika vao mivoatra satria inona Manao ny hoe antony? nareo vao tafarana. Ah, inona ny antony? Ny ankizy ah no afaka no afaka hitsy, ny tanora no afaka hitsy, fa ny olon- inona moa no mahatonga an'io aretina io miparitaka be? Ny hamafisan-dohan'ny olon-dehibe. Azonao? Za Tsy ny aza tsy ankizy mihitsy hiteny ange no hoe ny mafy loha e. olon-dehibe fa hoy aho ny olona lehibe. Eny hoa. Ny ankizy ange tsy ho mafy loha izany e, izay tenenina amin'ireo dia ataony e. Izany hoe ianao ilay fitaratra, ianao ilay izy fa dia izay moa ianao moa mandrindrahindra an'ilay psychologie teo dia izaho koa anisan'izany fa za imatimatesako mihitsy io ary dia tena izay mihitsy ny ahy. Raha ny ila ankavanana manko dia mandrakitra ny fampiasana ny fo, ny ilany ankavia ny saina. Ka samy eo daholo ireo, andao ary ampifandrindraina ireo fa tsy ny fo. Le PSG ve? Le PSG rangahy efa resy e. Le City ve? Ny fanantenana anie zany zao aloha zany resaka. Real aloha zany efa nahazo. Chelsea efa nahazo tamin'ny fotoanan'i Drogba. Tadidintsika tsara fa efa nanao finale ry Drogba dia resy a. Dia namerina indray mandeha avy eo a, dia nandresy. Ny ny zavatra tiako resahana amintsika ohatra hoe rehefa mahita ny anaran'i Randriamamy zao anatin'le ekipa rehetra ny PSG dia mba fier ny tena. Ilaina zany zavatra zany ka. Ilaina. Tsika ve raha asaina misafidy hoe asivy Randriamamy Mathias ny PSG sa tsy asiana? Aleo asiana ka. Aleo misy izy, iny izy mba mipoitra eo. Manao entraînement iny izy manao entraînement eo. Fa mbola faniriana ange mbola any an-kafa be dia be mbola tokony hisy mba malagasy manao e. Ny ankoatran'izay a, ny resaka baolina le teneniko teo. Raha ohatra zao zahako sy ny bandy akama zao miteny hoe danza be kosa rangaha le tena tandrevaka tamin'le deuxième mi-temps an'le Paris Saint Germain taorianan'le izy a, tsy mety mihitsy ny coaching nataon'i Pochettino, tokony efa nisy nieritreretina. Tena tiako ary antenaiko fa hanao coupe du monde an! Ao anatin'ny fomba fanohanana sy ny fomba fitiavana ekipa anankiray an, ao anatin'ny fomba firesahana ny ekipa anankiray, arovana ihany koa izy ao anatin'ny serasera, tsy avela tenenin'ny olona izany faible tsy faible ka! Efa nisy. Ay, ataoko. Ato amin'izany be dia Ah, be aza manao zavatra rainibozy fa tonga marina. Tonga dia mipoaka ny haut-parleur ny olona any an-trano any. Fanta ay aby nareo Asa moa Médor sa Tsy iza moa hainao ianareo? rehefa aza atao an'io fa aloha Ohatray, anao rano. Ampolio malaky ty findaiko nangalaka Aloha areo anao fa rano manao an'izy latsy fa rehefa avy any amin'ny Médor. vava zavatra hafa atao. Marina. Ka za tsy haiko le Veriko fa an'le Médor. Ah, pasteur zay teo teneniko hoe aleo io anao rano manao an'iny fa raha vao ianao le tsy. le ndaty iny Ny anao rano any farany mantsy misy zavatra hafa mihitsy. Rehefa tonga any Aiza ary? farany. Honorat Avy eo haingana izy ka. Avy eo izy ka. Haingana hoa. Inona hoa Eric mahatonga an'le olona e? Manao an'le hoe Mahatonga an'le olona lehilahy sy vehivavy miaraka. Manao hoe ahoana rainibozy a? Lozan'ny ovany vady. Aloha ndray tsy tohizako. Lasa be mihitsy izy raha vao mandray an'le tenin'i Goty a. Eh, Ohatray. za tsy Za rehefa mba tsy miteny a. Za rehefa mba tsy miteny firy. Za fa tandindomin-dreto sofitidoha reto nefa tsy mety poritra mihitsy. Ato anie hono e. Ampindramo WC ô. Ty koa sary haingo mba tsy rariny mihitsy. Mitady sage femme sy infirmière 25 hono handeha ho any Canada. Eto ara tsy ampy rehefa alefa inona any indray izy. Aloha eto aloha izy ka. Ka any kosa be Marina e. karama. Zay angamba. Le fisainan'ny foko zay a. Ah, eny e. Fa izay le mahatonga an'le hoe mba jereo ireo olona ireo e. Ao Ah, anatin'ny marina re- ange ao zay e. anatin'ny resaka le Marina ange safidy zany le e. hiasa, raha ohatra ka tena misy antony amikirana sy itiavana sy ny sisa, za zany tena miteny am-pitiavana sy am-pahatsorana. Mahafinaritra Izany anahy hoe le efa fomba tena- fanehoan-kevitr'ilay olona ry Goty. Tsika zao tsy miandry faty fa miandry ho faty. Henjana izany a. Pessimiste zany. Ah, hein, zay le Ie. miiba fa tsy miabo. Fa pessimiste sy optimiste indray ato Ah. dika ny androany. Za zao andefa message. Ramose azona vorianina moa nilaza an'izay. Ahoana? Azona Mayence vorianina. no nandresy an'i Bayern roa iray ao anatin'ny championnat. Ah, fanehoan-kevitra. Na moa zany raha ny sitrapoko baolina foana ny resahana eto. Milay be zany ny sprint final amin'ny resaka baolina amin'ny championnat samihafa aloha ankoatra ny City izay efa champion d'Angleterre izy zany e. Ohatran'ny efa nanam-poitra sa ino? Tsy mbola? Tsy mbola. Presque. Raha resy United Amin'ny match manaraka eo? Ah, dia maresy izy dia zay. Ka tsy hainaiky an'izany koa United e. Nga Pogba nga heverinao vomanga an? Ovy. Sarotra manao. Ovy. Fa ny Manchester Efa tsy ekenao ny United maha-vomanga azy daholo. Ny Manchester United a, efa nahazo Ligue des Champions. Chelsea efa nahazo Ligue des Champions. City a, mbola tsy nahazo. Ao anatin'ny resaka fanomanana ny hazakazaka fiarakodia dia manova règlement ny komity iraisam-pirenenan'ny fiarakodia mandeha mafy Formule un. Ao anatin'ny fanomanana ny resaka championnat samihafa na moto dia efa misy ireo championnat samihafa izay afaka hisy hijery. Tao anatin'ny finale ny Open any Barcelone raha tsy diso aho teo tamin'ny faran'ny herinandro izay nandresen'i Rafael Nadal ny tsipy kanetibe dia Nisy mpijery be dia be. Ohatran'ny hoe mieritreritra hoe rediffusion-na match zany le izy. Tena efa misy mpijery. Ny any Amerika dia efa mahazo tsy manao masque ireo izay natao vaccin. Any Israël dia efa Foana tsy tanteraka ny lalàna intsony hoe manao masque. Itsika zany amin'izany Coronavirus. optimiste indray tsika zany io a. Optimiste indray tsika io hoe aiza ho aiza zany tsika eo indrindra ny ametrahana an'ilay fanontaniana sy faniriana hoe raha safidy un à dix zany ny vaccin neuf. Hum. Ny ankoatran'izay, misy ny zavatra ataontsika amin'izao amin'ny fitandremana. Misy zavatra ataontsika izao amin'ny fanazavana sy ny serasera. Ampiana ny olona. Mifanampia ny olona. Fa tsy vitan'ny olona irery izany. Averiko foana ilay resaka Mamaky nataon'ilay teny angamba proviseur-na ianao. lycée hoe tsy mahay niniana nareo fa tsy misy afaka baka. Dia hozy ny olona, iza nampianatra anay? Zay. Zay zavatra zay zany an, tokony ho lasa filozofiam-piainana ao anatin'ilay izy. Hoe ilaina ny manampy sy mitantana ny olona ankehitriny satria efa anatin'ny fahasahiranana foana anie ny olona e. Zaran'ny olona ary ange mba hampiasa sofitidoha e. Hum? Fa fa tsy tsy afaka izy ohatra fa tsy maintsy an'ilay gazety misy sarin'ny lehilahy ihany. Fa dia Anosy. Ozy ny fitenenana hoe sakamalao sy abozo, ahoana koa ny amin'ny fahasamihafany ny angatra, ny lolo, ny sisa sy ny sisa, rehefa matotoa izy dia inona, rehefa angatra izy dia rehefa inona. Tena lava be zany tompoko aloha amin'ny sabotsy. Misy anareo koa manontany hoe Ary ianao ahoana efa ny im-be dia be fianarana nanao an'io a! Ary Ahoana misy tsy ny amin'ny maharaka ihany foana fianaran'ny ve zany? ankizy fa tsy tsisy asi- tsisy tsy asian'ny fanjakana resaka mihitsy. Tena tsy mety hamaly an'izany anio dia anio aho satria lava ny valin'izany fanontaniana Inona moa no izany. fena valian'ny mpan'ny anona amin'ny fianaran'ny ankizy? Boraingina nataoko eto raha mbola terenao hamaly an'io. Mbola hi-insiste mpianatra ihany? Ah ah. An? Ah ah. Za mba gaga ka. Ah ah. Ie. Za aloha efa nanome soso-kevitra teto hoe tonga dia ataovy grande vacances io. Dia amin'ny volana oktobra ny fidirana. Ka mety ho izay mihitsy Zay. ange ny fironana. Tena marina e. Dia amin'ny volana oktobra ny fidirana ohatran'ny ny tsy hitako ny mahatara an'izany. Tsy le insiste andeha hampianatra iny ankizy ange amin'ny ankabeazany porteur sain fa rehefa mahita ilay ankizy enin-taona voan'ny voan'ny inona atao hoe cas grave ianao dia mieritrereta amin'izay e. Misy enin-taona, misy 9 taona, misy 11 taona any voa. Dia marary tsara avy hatrany mihitsy. Dia mba mieritrereta amin'izay fa tsisy an'izany mandinga an'izany eo na kely na lehibe na antitra na tanora fa miarova tena foana. Ary tsaroako ny fanazavan'i Eric teto indray mandeha manao hoe ny tsy mety amin'ny ray aman-dreny maro ankehitriny dia ilay hoe kely dia efa nahazo diplaoma ny zanakay, kely dia efa nahavita fianarana Izay ny ny zanakay. matimatesany eo. Ka raha izay kosa aloha ny fianarana ange tsy maintsy miaraka amin'ny fitomboan'ny saina sy ny vatana sy ny fanahy e! Fa raha maimaika ny ara-tsaina fotsiny no matoa izay no tenenin'ireo ray aman-dreny ireny dia ohatr'izany manila ihany ilay raharaha manga. Zay aloha zany tsy manan-janaka ampianarina intsony fa zany hoe mandray anjara ihany ao anatin'ny Fa fanabeazana sy ny hanana fiainana. A? Dia tamin'izany fotoana izany ange nisy ange ny Ka zaza zandriny ny, erika ko. ny sekoly maty e. Fa Rabesandratana moa Ny ity. ny taona maty Rabesan PSG Rabesandratana. Misy anie taona maty be dia be tamin'izany fotoana izany. Fa ny ankabeazanareo manana toerana rehetra ireo na mpampianatra na inona na inona na jeneraly na dokotera nandalo tamin'izay daholo fa dokotera ihany nareo zao. An? Jeneraly ihany nareo zao. Dikan'izany tsisy an'izany tara zany fa tsy izany ny matimatesina sy Maimay nge Erika tenitenena dia le hoe ny zanaky rano nefa izao zao izy Enina nefa ambin'ny mbola folo taona vao dia taona afaka zao. hono. Nefa Zay, inona ny ifaninananao amin'izany? Ny fanovozam-pahendrena Nefa izay ange tena tompoko fady tsy mihitsy ry Rainibozy e. mamaimaika izany. Izay tena fady indrindra. Fanovozam-pahendrena ange no kendrena fa tsy ny haka diplaoma fotsiny izao dia adinonareo. Aminao mahay an'ilay psychologie io Rainibozy. Tsy Izay ve mahay no aho tena ah. fady indrindra? Ny mampitaha ny zanakao amin'olona. amin'ny hafa. Zay no tena Eh, fady tsy ny indrindra hafa amin'ny ange ny fiainana. faninananao fa ny Tena vitanao anao omaly. ihany. Zay le izy. Zay. Za moa zany hoa eh, tena mifona fa raha resaka fanabeazana dia tena masiaka kely aho amin'io satria io no avy Io no araka ny lova tsara indrindra araka ny ho an'ny resakitsika taranaka. teo hoe raha tianao hivoatra tsika afaka 10, 20, 30 taona Dia ireo dia ny taranaka zaza no no mandy. Ya. No tezaina hety tsara dia mety io fa raha ny olon-dehibe hoa dia tena tsy reraka eo fotsiny ianao. Inona ity soratra ity ry Eric? Inona kay izany soratra izany? Rafanomezantsoa a changé sa photo de profil. Le fanampin'anarana tsy sahako ny tononina, hay ve, hay, hay an, tsy resahana zany ke, tsy resahana zany. Manao sivana Misy ny tenanay zavatra izahay to. soratan'i Xena ato an, Aa. i Amour, Aa. fa henjana be le izy fa dia aleo izy rehefa tonga eo amin'ny sabotsy an manazava azy tsara. Corps astral sy corps éthérique. Aa, ny ny atao hoe ny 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 Misy misy zavatra teneniny amin'ilay izy a, dia asaintsika azavainy amin'ny amin'ny sabotsy, satria izy ho avy eo amin'ny sabotsy a. Rahampitso izy aloha handalo. Hay, mandalo izy fa amin'ny sabotsy izy. Dia ny izy misy hoe diarrhée mentale dia constipation intellectuelle. Zava-doza. Hazavao. Ny diarrhée mentale hono dia tsy hita ao anatin'ny n'inon'inona izany fa zahako namorona azy hozy izy. Mivalan-tsaina. Amin'ny hoe maha foromporon'ologue anah hozy izy. Foromporon'ologue. Dia rehefa isika hozy izy le mba mamakimaky boky kely a, rehefa le mijery vidéo kely a, Rehefa mamaky an'itony zavatra Rehefa avy mijery film gidraka amin'ny Facebook itony a, na dia amin'ny mahay zavatra ary ohatr'izany a, dia mihevitra fa tena fara-tampom-pahaizana. Dia mizahozaho sy mirehareha fatratra ery, izay izany no atao hoe, dia mamoaka zavatra hozy izy amin'itony réseaux sociaux itony a, dia mitady like sy ny hanina be dia be no tadiavina. Kanefa, kanefa rehefa tena mandinika hozy izy, za koa hozy izy efa tratran'izany e, ka rehefa tena nandinika hozy izy a, namaky boky na filozofia, namaky an'i Socrate sy nanao an'ilay hoe philosophie cartésien dia tsapako fa tsy inona sy zinona akory aho. Mitovy tsika sy ianao. Tsisy ininona tsisy dikany, tsy mahay ninoninona. Singam-pasika Fa miseho milay fotsiny aho ihany. nefa ny ao anaty kay tena fotaka. Za Zay no aloha atao hoe za aloha mahay manamboatra panini amin'ny mangahazo a. Zay ho azavaiko anareo eo rehefa avy eo a, vitako omaly le izy a, de ho alefako eo ny sary. Ohatran'ny te hihinana mangahazo Satria aho. satria ilaina ihany koa ny miresaka zavatra hafa zany zao. Ho an'ahy zany zao amin'le resaka fampianarana teneniko teo a, ny zanako nianatra tamina sekoly teny amin'ny quartier teny tany Besarety a, de avy eo nianatra tamina sekoly teny amin'ny quartier teny Anjanahary a, de avy eo nianatra Ay! tamin'ny sekoly tamin'ny quartier teny Ampilionareo Antanimena, ny difinay. tsy hakanonona ny anaran'le sekoly fotsiny. Mifanerasera tamin'ireny sekoly ireny aho, dia manampy hevitra foana ary manampy adihevitra foana ao anatin'ny zavatra rehetra mba tsy hisian'le le resaka le PSG City e. An! Za zany tena mahita mihitsy ary za miteny an'izany foana hoe ny olona mijoro tsara amin'ny tongony anankiroa mahazaka izay alefanao. Zay no ilaina. Daka avy any amin'ny surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Lafo ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril! Lasa ny Dragon ny amboara! Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! He! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay! Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Bet Planet! Ty mba nanao Soft-Didou azafady. Merci a. Hay Soft-Didou, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette Soft-Didou anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Didou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mba fantatrao ve fa ny savony charbon dia savony antiseptique afaka hisorohana tsara ny aretina izay entin'ny virus, mikraoba sy ny bakteria? Manana ny singa natoraly izay tena mahomby sy mandaitra indrindra amin'ny fanadiovana sy ny fiarovana ny hoditra ny savony charbon. Ambony dia ambony ny tahan'ny fitrohan'ny savony charbon ny loto sy ny bakteria amin'ny hoditra, manokatra ny mason-koditra, manala ny teboteboka sy ny mony ary ireo sela maty rehetra amin'ny hoditra. Savony charbon, hoditra salama sy madio ary lavitry ny aretina. Charbon, savon antiseptique germicide. Les piles qui vous sauvent la vie, ce sont les piles Everready. Les nouvelles piles puissantes et performantes disponibles en petit, moyen et grand format. Et oui, vos appareils aussi méritent le meilleur. Everready, les piles qui ont 9 vies. Efa an-taonany maro izay, kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao, Mbola tsy lefy. hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po, sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy, 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra tafo dia miaraka aminao. Ny olona salama no afaka miary. Sakano ny fihanaky ny corona. Manaova aro vava orona, hajao ny iray metatra. Aza mivorivory raha sendra misy marary ao, dia mifamindra ny aretina. Tsy manan-tongotra ny coronavirus fa ny olona no mamindra azy. Aza be di-doha fa mitady loza ho an'ny tenanao izany ary handoza ho an'ny hafa. Ry olom-pirenena, sakano ny covid 19. Fehezo ny rendrarendra, hisakanana ny corona. Tso-drivotra! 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 Ao, afaka miditra amin'izay izany Raimbozy. Aleo kosa aloha tsiahivina iny Goty e. Rehefa tsiahivina ianareo dia efa mahatadidy ho azy. Inona? Le hoe amin'ity hamehana ara-pahasalamana ity dia tsy miditra ianareo efa mpiantso na izay te hiantso ary izay koa ny antony tsy nahatonga anay nanonona an'ireo laharam-pinday fidirana ato amin'ny fandaharana rivotra fa rehefa tapitra ny hamehana ara-pahasalamana dia toy indray ny resaka ifanaovantsika isan'andro amin'ny fandaharana rivotra rehefa amin'ny 8 sasany. Mankasitraka tompoko. Manarakaraka an'izay ny zavatra iarahana mahita eto dia ny hoe misy dokambarotra amin'ny alalan'ireto vokatra Softido. Taratasy fifirana moa izy ireo raha amin'ny teny malagasy madio, tsisy pentina, tsisy eritreri-dratsy. Dia izay ny antony tsy dia ahitanareo tsara ny vatanay fa ny tarehinay no tena hita, ary izay rahateo koa tsy te ho hita vatana fa hita sary fotsiny. Izay an! Dia misy. Tsisy kilalao? Ah, ny kilalao rahampitso vao misy. Ah, fa mijerijery Dia zao. mampahatsiahy tokoa Goty fa rahampitso ny farany amin'izy io an! Rahampitso ilay lalao Softy vao misy rahampitso zoma. Dia i tonga eo ny mpanentana, Larissa, i Baronne moa indrindra indrindra Ah. manao azy. Dia olona dimy no omena ny loka, izay olona dimy voalohany mahamarina dia vita hatreo iny fa tsy Ie. misy ny hoe izay mba avoto, izay mba hiantrao. Azo manao propagande. Ah, mandeha amin'ny fisainana amin'ny fo indray izay raha izay manaiky an'izay fiangavianareo izay. Eny tompoko, mankasitraka. Propagande anankiray ah, alika. Mbola misy izany ilay fanaovana an'ilay vositra an'alika rahampitso. Dia afaka mbola miantso omena antsika eo ny numéro an'ilay vétérinaire rehefa avy eo. Fa fikambanana samihafa izy io ambany fiahian'ny tompon'andraikitra Ay! hoe famosirana alika sy saka. Famosirana alika. Fototeny dia hoe vositra. Faharoa, Famosirana alika. ny resaka Bête Planète izany dia misy ny fanamarihana samihafa omenareo an. Misy dokambarotra. Mihaona amina tompon'andraikitry ny Bête Bête Planète aho rehefa avy eo, ampitaiko foana ilay fanamarihana omentsika amin'ny fidirana e, misy fotoana ilay izy mijanona, misy fotoana ilay izy mandeha, ahoana izany ny atao, tsy miova ve sy ny sisa. Mbola hisy, ao anatin'ilay situation ilay izao moa izany tsinona sahirana manao an'ilay fandaharana manokana be ilay tena manazava sy ny sisa, efa betsaka ny milalao an'ilay izy an. Dia ampitaina ireny zavatra ireny izay nampitainareo taty aminay. Bête Planète moa izany an, izay manohana an'ity fandaharana ity ary lalao tsy voasakan'ny confinement. Izay aloha izany ny tombony anankiray aloha. Ho antsika rehetra izany izao ohatra hoe raha mandeha ny Ligue des Champions, mandeha ireny éliminatoire CAN dia misy koa ny lalao ankoatra ny baolina kitra azo lalaovina ao anatin'ilay Bête Planète satria misy ny vaovao omeny rehefa ao anatiny ao. Misy teknika kely fotsiny eo anelanelany eo izany hidirantsika ao anatin'ilay izy. Izay ny faharoa. Raimpozy. Ary ny fahatelo? Fahatelo an. Ay, telo nga saika teneniko teo? Eh. Dokambarotra. Ah, mbola tsy Dokambarotra amin'ny tenako. Ay. Ampahatsorana mihitsy ny tenenako an'ilay izy. Ao anatina zavatra tena tiako sy ankafiziko, ankoatra ny manjono. Za koa manao portrait, manao sary. Ah? Ah, efa ireo namana sy mpiara-mianatra taloha zany sy ny mpianatra mianatra teny Ankatso efa mahafantatra an'izay. Dia ankehitriny zany zao an, be dia be ny fotoana satria tsisy répétition, tsisy fianaran-kira, tsisy fanomanana fampisehoana lehibe. Misy ihany ny resaka dokambarotra sy ny fiaraha-miasa amina resaka dokambarotra izay asa itadiavam-bola. Misy ihany ny asa amin'ny radio ohatran'izao nefa moa zany vita ny amin'ny 9 sasany dia hody aho zany an. Dia manao an'izay sary izay aho raha ohatra liana isika. Fa ny tombony amin'ilay izy Rainibozy, ohatra ianao zany ataoko voalohany ho jerena eo e, zany hoe za no manao an'ilay izy, zany e, de rehefa ohatra vita ilay izy zany de ataonao eo, de ozy ianao hoe zany goty, zay ngamba ny eritreritro a, hoe mety hoe mahaliana kokoa an'le zavatra fotsiny a, satria misy ny tena mahay lavitra noho izahako, fa ho an'ireo izay efa mahafantatra de mpanao portrait noir et blanc a, de raha ohatra ianao mi-poser de manam-potoana ianao de mety, fa raha ohatra ka tsy mi-poser ianao de alaiko sary ianao zany, de atao sary tena izy ny anankiray noir et blanc Fa foana tsy ny ataoko cover, a. fa tsy cover. Ah, Zany ohatra sarinao hoe zany dia le cover fahitanao, le fahitanao Ah, manokana. cover le ray. Ah. Zao le fanazavana. Ny ray le portrait ohatran'ny eny amoron-dalana eny Ah, Analakely ireny, tena dia ny ray caricature. Mitovy amin'le ianao fa ny- Caricature. Le caricature no mitovy Ireo roa amin'le ireo no cover. ray atao zany raha Ah. tian'le olona zany e. Dia anatin'ny MP matetika moa zany, zao zao misy olona roa telo efa niresahako zany. Dia manao an'le sary aho zany zao. Zahako zany mpanao an'io sary io taloha satria nianatra teny amin'ny université dia kely ny bourse. Dia manao an'ireny portrait ireny aho, sarina mariazin'olona, sarina anniversaire dia manao sarin'olona dia atao cadeau nanampiana ny resaka bourse. Inona ny olana taty aoriana izay niarahako nanana tamin'i Rajocelyn teny Andavamamba? Jocelyn mpanao sary. Reraka masoko. Reraka ny maso. Dia lasa nanao solomaso. Ary nony nanao solomaso dia anisan'ny zavatra natsahatro tsimoramora ny fanaovana sary. Tena mandreraka ny maso ilay izy aloha e. Mba liana Reraka koa maso. aho aloha amin'ilay izy satria manam-potoana indraindray mba io, manao Ie. tononkalo, manao sary, Ny mahatonga ahy manomorona tena miteny an'izay hira. izany dia izao, satria tsy maintsy mitady zavatra hafa atao voalohany indrindra aloha amin'ny fotoana. Raha ao aminao ilay talenta. Mamoha an'ilay izy aho izao, atao hoe fondamentaux moa izany ny fiantson'ny mpampianatra amin'ny resaka kisarisary. Dia ny zavatra ampiasaiko moa izany ny sady tantaraina ihany moa izany satria be dia be koa ny liana amin'ny resaka sary sy ny sisa, ny crayon dia fusain dia poudre sy resaka blanc de d'Espagne sy ny sisa izany ny Zany hoe zavatra tsy mampiasa ampiasaina. gouache tanteraka zany ianao Tsy fa manao peinture aloha Ay. satria niroso kely nankany amin'izany aho fa sary roa na telo teo no nataoko an, dia tsy afa-po sy tsy nahazo fy aho teo am-panaovana peinture miloko fa dia aleoko manao sary amin'ny noir et blanc ihany. Tena miresaka an'izay aho zany satria tena ny fotoana lasa somary betsaka ny fotoana hihainohainoana ankoatra ny fikarakarana zavamaniry sy ny biby sy ny sisa. Karazan'ny tolo-kevitra manko izay niresahantsika izay Goty amin'ny sabotsy sy alahady izay tena fihibohana raha amin'ny faritra maromaro eto Madagasikara, maro be fa tsy hoe maromaro fotsiny, dia azo atao ny mampihatra ny talenta ao aminao ao. Zany zao sary zay, misy koa ny hosodoko, misy ny famoronan-kira, misy ny famoronana tononkalo, misy ny asa tanana, misy ny tefitefy isan-karazany, ny asa tanana. Mampidi-bola ireny fa tsy hoe tsisy atao rehefa fihibohana, ary ny zavatra vitanao raha voakaly tsara, ah, soa ho anao izay. Ka tolo-kevitra ny antony iresahana an'izay koa amin'ny lafiny iray. Fa misy fanontanian'olona ato aloha angamba valiako fa tsy andrasana sabotsy kosa ity e. Ahoana Rainibozy ny momba ny fianaran'ny ankizy fa tsisy resaka tamin'ny conseil de ministre. Ny iarahana mahafantatra aloha dia iny voatenin'i Eric teo iny hoe arovana mafy mihitsy ny ain'ireo taranaka handimby hamelomaso. Raha lasa isika dia ireo no mandimby antsika ary raha ireo nefa no lasa alohantsika sanatriavina, sanatriavina, sanatriavina dia ahoana kosa e? Ka Zava-misy moa izany manoloana e, ity aretina be ity. Fiteny malagasy ny atao hoe sanatriavina fa tsy misy mampalahelo tahaka ny mandevin-janaka hoy ny fiteny izany rehefa izay no mitranga. Dia aleo arovana ireo. Izay no antony, mety ho antony indray koa mahatonga ny Inona conseil izao des mampievina ministres anazy zao? tsy aza manambe ny valin'izay. Aza manambe. Ah. Misy climatiseur andeha? Mangatsiaka, Misy e? somary mangatsiaka kokoa. Misy an'izay ihany le izy. Dia izay antony indray. Antony faharoa dia ity, efa mazava ange ny hoe mbola hamehana ara-pahasalamana izao. Ary antony fahatelo, ny fanantenana ny fahombiazan'ny vaksiny izay ho tonga atsy ho atsy. Raha nilaza ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka herinandro lasa hoe afaka 15 andro, izany hoe amintsika miteny izao izany tokony efa afaka herinandro dia ho tonga ireo zavatra ireo, karazana vaksiny misy maromaro, efatra angamba izy ireny. Iza ny anarany? Pfizer, Johnson Johnson, inona koa ilay azonaka manakanakanaka? Astra- Chadwick Boseman. Dia- AstraZeneca. Ah, ireo zany AstraZeneca Pelé. Fidianana ary na eo aza izay rehefa tsy hanao mihitsy ianao, safidinao, zonao koa izay, dia tsy hanao vaksiny izay. Dia miandry ary manantena ny amin'ny fisian'izay vaksiny Za aloha izay zany raha misy vaksiny dia hanao aho. Mety tsy ho ela Mazava zany. be a. Mety tsy ho ela zany dia ho resy, enga anie ho tanteraka tokoa anie zany, Ny amen, ny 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 fahasitranana manoloana an'le évolution an'le valan'aretina. vaksiny no Ah, no resaho kely. Ah, ohatra manko nge ho'a zao zao ny adihevitra rehefa mijery an'le fandaharana amin'ny télé ireny, le vaksiny taloha ohatran'ny hoe mamboly an'le aretina zany ao anatina zavatra anankiray dia alaina iny ambolena. Manamboatra. Zay le vaksiny Ny tsy teo aloha. azon'olona manko dia hoe io aretina io ihany no hakana vaksiny. Eny e, ny, ny, ny ohatra hoe ataontsika ho fanazavana tsotra le vaksiny hoe, hoe misy firenena anankiray izany dia misy manafika dia manangana tafika izy ao BCG anatiny. ohatra. fa handresy. Ah ein, raha ohatra manko nisy le souci teo zany hoe misy misalasalany de tsy anao, anao zay ozy izy raha tafiditra anatin'le 2% ivadian'le vaksiny zay ozy izy tant Any hoe karazany mahazo hery Amin'ny fanoherana voalohany zany aretina an, an'ilay manatsofoka aretina immigré. nanatsofohana an'ilay aretina tao. Natsofoka immigré any Frantsa, dia avy eo izy an manao mamady. Rehefa tonga le izy. Ka izy ireny tsy avy hatrany dia hoe iny fa vita le vaksiny dia andao amin'izay hatsindrona ny Dia misy olombelona. rappel moa? Misy, ah, misy rappel. Ho anareo maka an'ilay alika ao aminay zany dia amin'ny 12 mai ny rappel an, dia tonga dia maingakainga nareo maka an'ilay izy anak dia raha herin'ireny. Misy ny andrana atao aloha vao avoaka ireny. Rehefa tena azo antoka tanteraka hoe mahomby zay vao avela ho hamidy eny amin'ny fivarotam-panafody. Andramana amina biby ohatra, amina voalavo ohatra na totozy, andramana amina alika mihitsy, andramana, mitovitovy amin'ny olombelona amin'izay dia andramana koa amin'ny biby mahatanatana, ohatran'ny dia hoe manao sorona ny biby. Ohatran'ny hoe manao sorona ny Arakaraka ny réseau-nareo fa azafady. Ya, dia izay vao alefa ka lazainay izay mba ahazoana antoka ny amin'ny resaka vaksiny fa tsy hoe vita iny tonga dia vita fa andana alefaso amin'izay eny amin'ny tsena. Tsy izay fa mbola izay no mahatonga an'izy io andrasana ela mihitsy vao avoaka. Ary indraindray aza dia foanana mihitsy ny famoronana an'iny vaksiny iny rehefa hita fa tsy mahomby akory amin'ny biby tahaka an'izao na tahaka an'izao. Ankoatra an'izay, ny izay mety ho fiantraika ratsin'iny vaksiny iny dia ezahina ho voasoroka alohan'ny hampidirana azy any amin'ny vatan'ny olombelona. Tombanana hoe izao no mety ho, raha nodinihina ny fandefasana azy tao anatin'ny saka na tao anatin'ny alika dia hoe ah, nahatonga an'ilay alika ohatr'izao ilay izy. Lafiny ratsy zay. Ajanony io fa aza atao. Ny olombelona ve atate ratsy? Saka amin'io zany tena mahita ny alika. Oay le alika. Ajanona Tena le izy vita raha vaksiny ohatra ka nga izay. Dia izay no tokony ho fantatsika momba ny vaksiny fa tsy hoe vaksiny ohatran'ny famokarana inona ity ovy endasina dia rehefa voaendy dia alefaso Oh, amin'izay ao oay any ity amin'ny tena mpividy. mbola misy Tsy ovy azo izay ka. endasina tokoa ao aminà ao ry hoaniko ratoandro. Inona ovy? Mipetraka rery aho manko. Ovy mena sa ovy ponta sa Ovy efa voaendy antsasany. Ah, toy izao no fanaovana an'ilay panini vita amin'ny mangahazo. Ah, ny resaka panini? Eh, le panini manko Teny rehefa espagnol sa teny italiana? Italiana angamba le izy ko. Hoe tsy nini. Eh, tsy nini. Ah, le resaka vaksiny a, de liana ny olona. Misy ny olona miandry fotsiny, tsy hametra-panontaniana mihitsy izy. Rehefa hoy ianao atao vaksiny ianao, anao hozy izy satria ilaina izany. Ny vaksiny a, ny maha samihafa azy amin'ny zava-mahazatra taloha dia ho atao vaksiny daholo ny olona rehetra. Eo izany no tokony misy fanazavana dieny mialoha fa mino aho fa hanao an'izany ny tompon'andraikitra hoe aleo aleo ity fotsiny re. Zay fotsiny ny ahy. Miarahaba antsika rehetra sady miarahaba ny Manchester City amin'izao fandresena roa no iray izao. Miarahaba Tsy antsasany aloha fa nahita satria mbola hita indray ny retour-ko. tsy nahita an'ilay match Fa le retour mihitsy aho. tombony le any amin'le roa ny atao ny retour aloha tombony ho anazy zany. Zany tombony ka zay no teneniko hoe tombony be ho anazy to dia arahabaiko sy tsara fa mety hanao ny Fa lalao le izy elah tsy famaranana. anisan'le miteny ato hoe eo fotsiny nefa tsy mahay nina le PC. Elah tsy isan'ireny miteny Ah, za tsy aminareo manao ireny. niniana Elah le namako ndraiky. elah e. Amin'ny ankapobeny zany an, ny fijeren'ilay baolina omaly aloha miala tsiny fa to dia baolina avy hatrany an. Raha ny résumé tsy nahita baolina aho, tena tafatory aloha be aho amin'ny valo sivy eo tsy Fa rehefa tonga taratara aloha dia mba anontanio le olona hoe ahoana ity le baolina. Ah, ka za nijery résumé Ny teo. laisany tany koa roa sy iray koa. Roa sy iray le izy zany. Ny anay aloha tany aminay roa sy iray. Ny ny lalao zany amin'ny ankapobeny rehefa tena nojeren'ireo mpandinika sy mpamakafaka baolina kitra ary Ohatranà. efa nijery le résumé anao an'ilay izy omaly aho tamin'ny maraina aho dia hita fa mbola very ihany zany ny zavatra noteneniko indray mandeha izay hoe mbola tsy tena grandes équipes foana ny PSG amiko. Ary ny Amin'ny Manchester City? ankapobeny. Manchester City a zay ao anatin'le machine ngeza be. Manchester City nge fa lay taona nisian'ilay club mihitsy a no anisan'ny mitondra an'ilay izy. Eo ihany koa lay collectif zay nataon-dry zareo Manchester City nandritra an'le match manontolo a, tena hoy zay hoe tena Ah, le izy aloha amin'ny zany ankapobeny hevitro milay. satria zaho araka le teny koa ato Matetika mankafy PSG Guardiola de sady miteny hoe inona no ho aviny a. Aha. Efa tsara aloha manao demi finale indroa deux années consécutives e. Ah. Ao anatin'ilay hoe efa voatonona sy voaresaka fa ny zavatra ambadika izay niresahan'i Geoffroy Garretier tamin'ny afakomaly izay marina tokoa Mhm. dia ady ifanaovan'ny mpanambola arabo anankiroa Manchester City sy PSG. Ka ny tena danger be ao anatin'io lalao io dia mbola misy an'izay lafiny ara-toekarena be izay koa io ambadika. Hitanareo ny mahazo an'i Bordeaux amin'izao izany fa ny mpanambola niala dia mampalahelo ilay izy. Ankehitriny manko eritrereto fa ny vola miditra amin'ny billet vidian'ny olona miditra dia efa tsisy iny aloha. Ny vola amin'ny T-shirt, publicitaire sy ny maillot. sisa amin'ny alina, sahirakirana ihany na dia tsy dia tena be dia be ara ny akon'izay. Fa amiko kosa aloha miaro ny PSG amin'izay lafiny izay, andalam-pihalehibiazana ny PSG. Ny ny olana anie zany le hoe lalao ao anatin'ny division voalohany frantsay fa le PSG amin'ny tanjany sy ny vola ananany sy ny joueur ananany raha assassin zany ry leroa ny ery amin'ny surface de mety fa milalao izy de mieritreritra fa io io nge Eo manko iny zany tiako tiako tenena ho an'le le le PSG zany hoe za tsy miteny mihitsy hoe tsy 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 ngeza ry zareo fa le niveau an-dry zareo Zany mbola tsy teneninao ana teoko. grandes équipes amiko. Ny antony mantsy de zao, Par hasard lasa zany le demi? demi de demi par hasard foana le izy amiko. Eo zany a, Ih, tsy lay namako ialahy raha zay kosa. antenaina zany a, lay ataontsika hoe star ao anatin'le Tsara tsara ny club a. tanalahy de teneno masony ty hoe par hasard na demi finale ny Par PSG. hasard. Eh ok, Ah. Barona ny teny izay a, ok. Sady nanangan-tanana. Zay zay ny fomba fankafizan'i Barona ry havana. Fankafizako an'ny PSG Fa zay. Ity eto de sahy izy eto anie tsy maninona. Ary ny Barea lesy manao ahoana? Ah, ireny koa Mbola tsy tena grave. Ireny ireny mbola averiko ataoko. Ary eo anaty Fosa Junior tsy afaka mivoaka miboy. Nefa tokony hanao Ligue des Champions. Nefa tokony hanao Ligue des Champions. Danger be Ah, anie le le izy. tsy. Le le izy ny De le le PSG zany amizay zany amiko a, rehefa tena nodinihana lasa resaka star system be le izy. Le star fotsiny zany no tena atositosika be sy resahana be ao anatin'le izy. Satria rehefa tena nijery an'i Neymar zany a, Neymar amin'ny ankapobeny mihitsy rehefa rehefa tafiditra be izy ao anatina match anankiray de tena hitanao izy manao spectacle be, feinte-feinte be, fitapitaka be sy ny sisa. Fa rehefa Ary manomboka Ganakay resy zany ao izy. amin'ilay Ganakay. Hein? Ary Ganakay nge tsy dia misy miresaka ty. I, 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 le carton rouge. Eh, fa tsy- tsy fananina. Carton rouge izy. Gana, Ah. Gana kosa. Gana, Gana Gana mody na iny. Tonga de Gana, Gana nody. De i Neymar zany a, rehefa tonga indray le re- manomboka resy izy, dia mivoaka indray le toetra ratsin'ilay amiko zany ohatran'ny hoe zaza ah, le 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 moa zany ampihatana be loatra ry zareo. Tsy hita mihitsy zao ah i izy izy teo zany zao. Mbappé omaly, tsisy tir cadré ny Mbappé omaly. Fa mipasy ny azony be dia be, 20 nandritra ny match manontolo. Eo ihany koa zany ilay force collective hoentin'ny Manchester City ao anatin'ilay lalao mihitsy no hitako hoe mahavory angaha Pep Guardiola. Za zany tamin'ny voalohany tsy za, za hatramin'izay tsy dia nirevy an'i Guardiola. Ny antony, tany amin'ny Barça izy, izay manananana be an'i Messi, tany amin'ny Bayern izy tsy tena mety loatra amin'ilay philosophie an'i Bayern ilay fomba filalao hoentin-dry zareo, hoentin'i Guardiola. Fa izy amin'izao Manchester City tratran'ny reveko izany lery. Ary matetika i Guardiola rehefa manao match ohatran'ireny izany dia ny première mi-temps dia somary miandriandry mijerijery hoe ahoana ny fomba hitondrana azy satria manafika izy. Izy izany tonga dia efa manao kajy hoe any amin'ny tany no match retour-ko ary dia efa manantena aho amin'izay fotoana Ity izay. izany aloha Raha ohatra ka mahazo ohatra zany Manchester City a, satria raha ny parcours ny loha, zay le resaka baolina, raha ny parcours Manchester City tao anatin'ny championnat sy tao anatin'ity Ligue des Champions ity, de ny statistique no miteny, de tokony mandresy izy na hatrany amin'ny finale aza raha statistique. De hita eo moa fandehan'ny baolina satria hafa le amin'ity zany hoe zay vao tena misy hoe hatrany amin'ny huis clos hatrany amin'ny farany satria le teo zany zao a, nisy an'le nalefa tany Espagne zany ny Ligue des Champions finale, finale huit moa le izy ity tamin'iny, huit, hafa iny de hafa indray ny amin'ity. Teo zany a ny ontsakontsaka samihafa momba ny Super League zay saika nitranga, nahatonga resaka be samihafa. Dia eo ihany koa izany ny fiandrasana ny hoe ny Real de Madrid sy ny Chelsea any amin'ny retour mbola ho mety ho surprise ihany na izany na tsy izany aza satria tsy hanaiky ihany koa izany Real de Madrid fa raino ray aloha iny izany a, miadiady kokoa. Ny tombony sy statistique dia ity. Amin'ny ankapobeny mbola mandala an'izay resaka fiarahamonina sy ny sisa Ny anahy zao le izay. mangahazo Dia tonga dia ianao dia na- mampiditra anao nanao izy. roa kilao aho Bon dia anniversaire za rery. Larissa a. Za rery Zay tsy nihinana nahazo an'le an'le izy ao a. Efa nataoko panini maly a, dia androany ataoko batabata, dia rahampitso ataoko tetika. Ny fanontaniana roa apetrako dia ity, anankiray, ohatran'ny nisy hoe olona tonga tamin'ny roaplanina dia efa hita ohatran'ny hoe miparadirady any ho any izany. Afaka mamaly indray izany ny tompon'andraikitra hoe tsisy an'izany, na hoe any amin'iny toerana iny no atokana ireo, sy ny sisa. Ny zavatra mba fangatahana sy mahavariana ndraiky kosa anefa aloha, eo isika namana mifankalala, eo ianareo izay mety maheno an'itony rivotra itony, mipiripirima rangaha fa aza miboaka be koa rehefa ity izay avoaka tsy ohatran'ny Ka le izy koa nge manjary ohatran'ny tsy tsy afaka amin'ny style zany hoe avy any an-dafy zany raha tsy maka maka sary kely ery Mada. Dia zay zay mila Zay mihitsy koa le toetrantsika anie. Manahirana mantsy hoe hamaly Za zao tonga eto amin'ny rivotra dia maka hamaly maka sary kely eto aho. Facebook, Mba maka maka sa tsy sary kely eto aho. An? Ohatra. Dia ny fanontaniana faharoa mbola napetrako teo ihany amin'ny resaka vaksiny. Ho maimaimpoana ve izy io? Ho aloa vola ve izy io? Raha no fitrangany, raha ohatra ary misy jet privé, misy congélateur be ao anatiny, dia misy vaksiny tonga eo, dia misy miteny hoe avia aty izay zanako. Azonareo ilay tiako tenenina? Na mandoa na tsy mandoa io, na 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 akama tsy akama sy ny tsy haiko. Izay zavatra izay ve? Ay, zavatra hafa izany fa ilay toy ilay Izay resaka zavatra tenenina izay teo. ve mety hisy ahoana no mety fa tadidinareo tsara fa nisy bouteille-na oxygène mipotrapotra be zany re mandeha dia be taim-bava be ny olona e. Hoe eo zany dia manararaotra an'izao fahoriana. Private zavatra tena any tsy miankina le oxygène ao anazy dia amidiny k'inona ary inona ny teneninao eo zay no manahirana eo ny fandanjalanjana an'le resaka ohatran'ny any Eoropa le ankehitriny satria nandefa vaksiny omena maimaimpoana. aty Afrika ny Eoropeana. Madagasikara ohatran'ny mbola tsy ao anatin'ny andefasan'i Macron e. Mbola tsy e. Efa mba manantena mafy mihitsy. Aza manantena an'izany. Io moa zany Manantena ahoana fa angaha tsy mpiakandro eo? Ny USAID zao no misy vola omeny dia lanonana vaksiny. Ividianana? Ah. Izy io zany tsy mbola voatombana hoe ohatrinona ny tsindrona iray. Dia misy rappel moa zany ilay izy avy eo. Ah, raha ny tokony ho izy an, raha ilay karazan'ilay avoakan-drareo any ivelany amin'izao fotoana izao, satria ireo manao an'ilay tsindrona ao aloha zany, manao an'ilay vaksiny ao voalohany, dia afaka firy andron'iny, firy volana iny, firy andron'iny dia manao rappel an'ilay vaksiny ianao rehefa avy eo, mba tena namafy tokoa ny Mais quand fiarovanao même, je te anatin'ilay izy. rappelle, il y a la, la Fa publicité. misy rappel foana. Misy rappel foana. Rappel moi. Ty mba nanao Softidou azafady. Merci ah. Hay Softidou, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy an, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette Softidou anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Regarde ton fils, ce petit futé. Il s'est fait des lunettes avec son jouet. Ah oui, il m'étonne chaque jour en ce moment. Je suis vraiment comblée de le voir s'éveiller autant. Et pour ça, une alimentation bien adaptée, ça aide. D'ailleurs, je lui donne les céréales Blédine depuis ses 6 mois. Les céréales Blédine de Blédina apportent notamment du combifer, une combinaison de vitamines pour sa croissance et de fer pour soutenir son développement cérébral. Blédine de Blédina, les céréales des petits futés. Ah, et tu verras, Blédine est dans un tout nouveau paquet avec un très joli double cœur. Bifarella, du chocolat, du lait, des noisettes. Mmh, Bifarella, une pâte à tartiner. Bifarella, c'est très bon. Ny pile manamora ny fiainana, tsy misy afa-tsy ny pile Everready. Ilay pile maharitra sy matanjaka ary mateza, tsy mandiso fanantenana anao. Sady efa azo jifaina na ny kely, na ny antonony, na ny ngeza indrindra an! Everready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Toc toc Vous n'êtes pas encore abonné Profitez du décodeur avec un mois d'abonnement sur Évasion inclus à seulement 60 000 ariary. Rendez-vous vite auprès des points de vente Canal+. Les bouquets Canal+. Efa an-taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra tafo dia miaraka aminao. Jereo anie ity zanako e! Fetsy an! Na ataony solomaso ny kilalaony. Isan'andro dia mahavalalanina ahy ity zanako ity. Tsotra fotsiny, sakafo mifanaraka amin'ny zaza ihany no omena azy. Ny céréales Blédina dia azo omena azy manomboka ny fahenim-bolany. Ny céréales Blédina ny Blédina dia mitondra combifer, ny fifangaroan'ny vitamina hampitombo ny zaza sy ny fer no manampy amin'ny fivoaran'ny atidohany. Blédine, ny céréales ho an'ireo zaza kinga saina. Ah! Ho hitanao Blédina anaty fonosana vaovao mahafatifaty misaroforoa. RDJ amin'ny 9 maraina. Ny olona salama no afaka mihary. Sakano ny fihanaky ny corona. Manaova aro vava orona, ajaondra metatra. Aza mivorivory fa raha sendra misy marary ao dia mifamindra aretina. Tsy manan-tongotra ny coronavirus fa ny olona no mamindra azy. Aza be di-doha fa mitady loza ho an'ny tena ary ihany koa handoza ny hafa. Izaho, ianao, olom-pirenena no afaka manakana voalohany ny tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid 19. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra! Misy rivotra! Averina indray. Misy rivotra. Ie. Dia tafaverina soamantsara tsika tompokolahy sy tompokovavy hiresaka momba ny ety Softidou. Ny Softidou moa araka voalazantsika dia misy ny lalao rahampitso izay ahazoana fanomezana. tsy scooter ary tsy telephone ary tsy télé ary tsy frigidaire ary tsy be aller retour fa softy. Aiga lah ry barona resaka softy eto lah. Alohan'ny satria tsy maintsy andeha ho atsy vetivety aloha fa tena tsy zaka intsony ilay izy. Tena mila softy mihitsy aho io zao. Ny saiko teneniko fotsiny amin'ny mahakasika ilay baolina dia amaranako azy dia izao hoe ilay match omaly tsy match ana joueur fa match ana coach. Coach no tena base Dia match ana coach koa ity sa tsisy coach zao ity tsy softy ity a. Ty softy ity a. Ny softy misy karazany anaky telo izy io raha tsy diso aho. Izany hoe misy karazany efatra dia misy parfum ilay izy angambany an, misy parfum, ataon'inona doudouche inona ny parfum an? Aa mba ho fofony le aty ambony. Ay, mba miala amin'ilay fofona ao ambany ao zany dia ia dia amin'ity andro anio ity farany ahitanareo an'ireto eto aminay eto a. Ity moa zany dia hoentiko mody ry Softy fa azafady a. Ty, ty hoentiko mody ty, nino ty anaty? Inona zao le eto? Za zao hitondra amin'io hamonosako an'le panini le Ah, rehefa le ity miandry moa zany lafiny. ny fa- vazivazy ratsinay ato moa dia tsy tsy ratsy moa zany fa tsara araka ny fanazavana izay nomen'ilay manampahaizana tonga teto vazaha le izy a dia itony a mahasolo mouchoir zay mahatonga anay hoe famafana vely anaran'ity ato aminay a satria azo amafana vava ity azo amafana tsy vava fa dia ny antony hoy ilay manampahaizana izay niaraka taminay vazaha dia Teny hoe ny itony papier itony dia tsy mamovoka fa ny ankabeazan'ny mouchoir somary mamovoka ka raha voan'ny grippe ianao na voan'ny sery na allergique ka mampiasa an'ireny mouchoir ireny dia vao mainka ianao mihevina farak'izay zokiny ka itony no ampiasaina. Dia ho anareo izay efa nampiasa an'izy itony dia mazava loatra fa niteny daholo nareo hoe tena tsara kosa. Double izy ity a! Izany hoe double anakiroa manify izy a, tsy matevina nefany mafy. Dia zany a, raha ohatra ianao zany mifafa amin'ity a, tsy le mivoaka ary ny ankihibe tongotra ah, tsisy an'izany ito a, fa tsara ity a softido ity, rahampitso misy lalao a, azahoanareo a softido maromaro, de ze mia-, ay moa tsisy miantso, ahoana moa ny anaovana an'le lalao, eo zao ny fanontaniana mipetraka amiko. Ao ataoko daholo dia ameko le anona zany. Ameo apetraho fanontaniana. Alefa. Dia lasa Apetraho fanontaniana. fanontaniana dia alefa dia ameko an'izay tiako le izy zany dia avy Haingana izay miteny voalohany indrindra ato anatin'ny Facebook ato dia teneniko. Zay mihitsy no anaovantsika azy Ao, rahampitso fanontaniana e. voalohany. Toy izao. Sauf ty. Za zay, omeo ray. Ya, Ao. zay mihitsy no anaovana azy zany Inona ny rahampitso a. itovizan'ny sauf ty sy ny tic tac? Do. Ah, mahazo indray zay. Mahazo. Iny kosa aloha ny lay mahazo mihitsy lahy ty izy omena ny lahy ty. Ah, Ny Ka fanontaniana roa zay apetraka dia ao amin'ny pejin'ny RDJ na ny pejin'ny Rivotra nareo no mamaly ka izay dimy mahavaly dia tononina eto ny anarany dia omenay an'ilay fanomezana. Afaka maka nareo manomboka rahampitso hatramin'ny herinandro any e. Eo amin'ny herinandro eo zany mahazo maka an'ilay valiny nareo rahampitso. Apetrakay ilay fanontaniana eto dia mamaly nareo ao amin'ny pejy. Fanontaniana iray ange zany ny apetraka e. Dia izay dimy mahavaly no nomena e. A? Fanontaniana anankiray, tsy iray ka, roa zany no apetraka e. Dia izay dimy mahavaly no omena ny fanomezana ity. Dia izay zany ilay izy, apetraka rahampitso ilay fanomezana eo amin'ny amin'ny 9 ora eo. Aa, aleo atao valo sasany. Valo sasany ny apetraka ilay fanontaniana Dia mamaly nareo. Dia rehefa mamaly nareo, izay dimy mahavaly mahazo fanomezana. Ah, velona. Velona lehilahy. Misy ny namana Raedy dia mi-propose na hanome fanafody an'lah. Ay. Ah, dia Tena nanafika indray andramo mig tamin'ny maraina. Raedy moustache zany. Eh, Raedy moustache. Oh. Dia ho andraman'lah ilay izy, dia ho lazain'lah hoe mety va re sa Raha tsy tena mety. hijery détail momba ny resadresaka Raedy moa zany ohatra ato anaty Facebook misy zao ohatra. Tena tsy fantatro, Tsy fantatro. Sa tsisy, Tsy haiko. tsisy. Tena tsy fantatro. Tokony misy Raedy a, Lasa tokony anontaniantsika. misy ihany a. Hein? Mi- eny, misy fanontaniana samihafa a. Hein? Ohatra zao hoe Raedy hein, de hoe misy izy tapa-bolana, misy herinandro, de hoe satria koa efa misy ny variant de aleo matetitetika sy ny sisa. Misy ihany koa zany ny ady hevitra mahafinaritra sy ny sisa sy fanazavana e. Tsy mbola nisy mihitsy ange zany ka ty fandaharana de tonga de hita eo e. Hein? Ny sarotra mantsy de satria hoe sao de hoe pub be, sao de zao e, Iny ny io vola e, zava-doza. sy ny Dia manahirana nefany fa. izy tompony ara no miteny hoe aleo izy izy ny zavatra vita aloha ifampitsarana fa tsy dia atao dokambarotra loatra. Satria misy an'ilay lalàna mipetraka iny no milaza fa tsy azo atao dokambarotra ary efa nekeny ilay izy. Nekeny hoe tsy hanao an'izany izy. Fa misy Fa raharaha. Fa ireny olona manao an'ireny dia olona Hafa ifampizarako amin'lah ato ilay izy dia alefako any amin'lah misy an'ilay manazava momba an'ireo un deux trois quatre cinq six ireo. Fa rehefa avy eo andraso jereko dia ameko an'lah any ilay izy. Eh, dia izay mikasika ny Softido a, tohizana ihany ny fandaharantsika. Fanontaniana, fanontaniana ary e. Misy manontany an'ilay Misy panini manontany dia ato. ataoko rehefa avy eo. Ah, zao le hoe panini. Panini mangahazo Ah, e. Fa izao a. Panini mangahazo. Ataovy marina lesy ka. Rehefa avy eo fa aleo aloha. Ataovy ka aleo no. Mety efa Vahiny. midika ilay izy. Ny atao vaksiny vare hono ka ny olona efa marary sa ny olona efa sitrana sa ny olona tsy narary mihitsy? Zany zao, zany zao fa valim-panontaniana Dia fanabeazana fanontaniana fototra tena tsara tsotra kely mihitsy kosa ilay izy e. Ny olona tsy manana soritr'aretina, tsy mbola misy aretina aloha no atao vaksiny. Ny vaksiny ange fiarovana e. Fiarovana ny vaksiny mba tsy ho azo ianao. Izany hoe raha ohatra ianao ka sendra voa dia rehefa sitrana ianao vao atao vaksiny. Zay vao asiana, zay vao atao Na vaksiny. raha mbola tsy marary mihitsy ianao dia ao alohan'ny tsy marary. Ahoana ilay style Aurora? Zay no fanazavana kely nomena an'ilay olona teo a. Ny olombelona tsotra, ny olombelona tsotra ao anatin'ny fotoana tsy aretina be tahaka an'izao dia manao vaksiny dimy izy izany a, mandra-pahalehibe Ny ankizy. mbola kely. Ny ankizy. Hiarovana anazy amin'ny resaka hoe tuberculose Ka indrindra manko ma- sy ny mampi- lefakozatra sy ny sisa. mampisalasala ny Malagasy be dia be manontany hoe ahoana moa ity olon-dehibe atao vaksiny ity? Satria zavatra tsy dia mahazatra ny sain'ny Malagasy zany le izy fa ny antsika zany hoe zazakely no atao vaksiny. Fa le izy zany ny olon-dehibe atao vaksiny. Io io ne mitovy io io ne io ne zao letsy e, le mitovy am'le olona le miteny hoe fa mbola misy retour le matsa omaly. De enao zany mamaly am-pitiavana hoe tokony misy kosa e sady mbola misy. De manao le olona aive de enao mamaly hoe eny. Ny lalaon'ny Fa nga tsy mamaly PSG sy Ha? Rehefa manao izy aive de la mamaly hoe kamisy. Kanisy, aive kanisy. Labiran'iny efa lany. Ah, tsy efa lany. Gotigotina. Efa lany Gotigotina labiran'iny. labiera. Efa lany labiran'iny efa. Ny efa ela Efa kosa le no- manozongozona sisa. Efa ela kosa misy vaksiny Isany ianareo ny ampiasaina ho ity rehefa le Ho an'olon-dehibe. manozongozona amin'ny farany. Izy. Tsy maintsy miasa ihany ankibeko. Za aloha Atao mbola ohatran'ny tsy sigara nahita ve? e. Aha. Ka Ohatr'izao. Honorat kosa e. Eh, Efa azafady. betsaka kosa rangahy ny teny vaksiny ho an'olon-dehibe a. Fa Nisy sao tena nalaza indrindra tamin'izany fotoana izany dia ny TAB. Eh, fa Za ny le olona tianao tany dia tsy nanao ambanimbanivohitra fa- tsy nanao tsy raha dia fa tsy nahalala very ilay izy an'izany. akory nefa na Ireo zany zay aza. ange, Tsy very akory. olo te, eto Antananarivo ange ity ny antsasaky ny olona mponina eto Antananarivo ange olona avy any ambanivohitra e. Azo Ohatranay, ataonareo ohatranay Eh, avy any amin'ny commune rurale de Talatamaty. eh. Izahay. Ah, any ny lahy koa, lahy raha efa teto lahy vao nandeha nankany. Ary zay avy any amin'ny firenen'i Tosy mba ahoana? Ah, ah, dia efa tany zay, efa folo taona mahery dia inona zany zay? Efa Dia mba- tambanivohitra. ah, ah. Efa Ny tambanivohitra ilaina zany an'le zay. parfum am'le softido merci lesy e. Rehefa le avy mifafa olona dia atao amin'ny orin'le vadin'ny lahy na le zanak'le lahy na le olona miaraka lahy. Ina ary zany io? Ka ny lalao omaly tokoa ve ity misy mbola misy famerenana any amin'ny firenena anankiray sa vita moaly iny izy zany? Misy famerenana ka. Zay zany ny valiny tsotra. Ny Ligue des Champions niovaova satria tamin'ny herintaona dia nandeha nankany a Espagne izy mianakavy anankivalo a, nanao quart de finale dia nisy aller retour tany. Dia nisy demi aller retour dia nisy finale nitokany rery Bayern contre Paris Saint-Germain. Ny amin'ity zany a mandeha amin'ilay mitety amin'izay ka ny mitety tena maha-norm-, mahafahafa ny tamin'ity a, misy hoe aller any amin'ilay tanàna dia retour amin'ny tanàna hafa mihitsy tsy any amin'ilay tanàna an'ilay ray. Neutre. Ahay, satria hoe any no tsisy ohatran'ny hoe tany Bucarest sa tany Budapest sa taiza Tsy zany. misy. Dia ny eo amin'ny fahalalana an'ilay kianja zany a, mety misy dikany ihany aloha na izany aza. Ny zavatra ohatra hoe mampalahelo zao ohatra hoe mijery an'ilay le olona rehetra le efa mahazo mandehandeha le tao Paris le tany a Mahazo mihevitra. Manchester mandehandeha alohan'le match. Dia misy retour iny ka rehefa tonga zany le vaksiny. Misy efa fanomanana ve sa misy efa serasera tokony mitranga ihany kosa aloha satria ny tany Europe zany dia hoe ny 60 taona mahery, ny olona amin'ny fahasalamana aloha, ny olona tena miroboka ao anatin'ilay resaka fitsaboana, ok, tena raikitra, zay mihitsy no izy aloha. Fa rehefa avy eo mandeha amin'izay ny fotoana, mandeha amin'izay ny fotoana. Ah, Goty azafady hoe. Ah. Raha atao vaksiny moa zany ny androany an, le olona, olona tsy maninona tsy maninona hoy isika teo an, de na manefana immunisé ve izy manomboka Le le firy izy andro? fahafantarako azy an, rehefa namaky an'ilay karazan'ilay vaksiny sy ny fampiasana azy an, ohatra misy aller retour daholo ohatra ny Champions League le izy. Ah. Ohatra manao voalohany aloha dia avy eo manao rappel. Zay izy vao tena manana ny Azo antoka. heriny, vao azo antoka. Zay mahatonga an'ilay hoe ny ankabeazan'ilay namana ato zao manao an'ilay vaksiny anankiray ilay tsy tiantsika. Ilay ilay be resaka be. Eh. Le Astra iny, Astra. De Ah, tiako iny dobera iny. De Pfizer le ataony an'le Pfizer moa Ah. le ataony Fa le an'le dobera Astra. rappel. Ah. Ohatra misy aller retour zay daholo le izy Champions League tompo misy aller retour. Fa rehefa amin'ny farany a de tonga de le hoe moe maty e, de hoe veloma. Ah, samy hafa. samy Ahoana hafa hoa le mihitsy. panini aloha raha goty e? Ah, fa ato koa manko ny namana zo a mandefa an'le fanazavana amin'ny fomba fandraisana anjara biriky manazava momba ny vaksiny. Mhm. Hizotra makany tsika. Ny zavatra hanampian'ny rivotra zany de izao hoe ho avy ny fandaminana satria anisan'ny zavatra nampahontsa fo anah omaly a, nisy vaksiny 200 tao a Frantsa afak'omaly tsy nisy olona tonga nanao an'le izy. Zany hoe fa reo tsy hoe very akory. Tsy Fa very. nampirimina indray zany miandry. Nefa reo zany efa hoe tongava Ianina, i Rakoto zay anarana manomboka amin'ny Razan, manomboka Fa zay amin'ny nge goty RN. fameno am'le resaka antsika omaly teto e. Ianao moa Ah. tany Antsahamarofoza ivelany. de Tany hoe- ambanivohitra ako. Tany ambanivohitra. Tany amin'ny commune rurale Ao amin'ny Talata Côte Maty. d'Ivoire antsoina manokana mihitsy ndao ndao re atao vaksiny ianao. Tsy manaiky ny ao Côte d'Ivoire. Andriamanitra. Tsy manaiky ianao ko. Ny antony nefa misy be dia be ao tena ny Frantsa. antony, ny antony lehibe Honora de le resaka ty serasera ohatran'ny ataontsika ity. Be Be loatra misy misy ny honohono azalahy. De lasa miantraika any zany ahita. anatin'ny any anatin'ny olona le izy. Ny vaksiny a tena za tena samy teny tsotra mihitsy a araka ny fifanakalozan-kevitra niaraka tamin'ireo manam-pahaizana avy tany Inde ohatra sy ny teto Antananarivo teto Madagasikara de tsisy maharesy virus afa-tsy vaksiny. L'homme qui tire Tsisy. plus vite que son ombre ty. Vaksiny ihany. Za moa zany efa niteny hoe za raha misy eto manao, za manao voalohany indrindra. Tsy maintsy manao aho. Ka ilay izy lasa manao hoe mandroso maty renibe, mihembotra maty raibe ne ilay izy e. Le raibe efa maty efa ela de Ah, ahoana de ity? mandroso maty renibe de aleo Aleo mandroso ihany foana. misipirana, misipirana. Ah. Ah, de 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 zay le teneniko hoe za raha izaho manokana, za manao. Ary za hanao. Carte brise. Ary za hanao. Misy Ah, vakiko angena be Satria ty. vakeo aloha, vakeo Vaksiny aloha. nahazatra taloha de ohatran'le notantaraiko teo zany hoe atao hoe hoe Madagasikara le vatan'olona de misy miaramila frantsay manafika ohatra le Covid ohatra de misy miaramila gasy miaro ny tanindrazana anticorps efa ao reo. Fa reo miaramila gasy reo a dia miforona arakaraka ny stratégie avoakan'le manafika. De fetsy ny tafika gasy de tadiaviny ny faiblesse n'le tafika le miditra manafika zany ohatra tamin'ny fanjanahantany de hitany soamatsara ohatran'ny tany Vietnam de tapitra ny ady teo a nisy resy na ny gasy na ny frantsay ohatra zany iny. Vaksiny taloha zay de ny tafika frantsay no ampidirina eto Madagasikara, hein? De fa tafika efa malemilemy nalemena zany le izy, hein? De mora nitadiavina ny stratégie ary tsy maintsy resy rehefa avy eo a, rehefa ohatra ka miditra le tena matanjaka avy any. Ny amin'ny endriny vaovao zany a, ny hoe vaksiny ARN hoy zareo dia ny 3 amin'ireo 4 ho avy eto a, dia ny tafika efa mahalala ilay stratégie andresena ny fahavalo no ampidirina avy hatrany. Zany hoe efa fantatra ny genre sensible de io no amoronana anticorps ary anticorps mahalala an'io faiblesse io ilay atsofoka. Ny olona marary ve sa salama no ampiasana azy a? Mazava ho azy fa raha ilay vaksiny aloha de ho an'ny olona salama. Fa ilay faharoa de mety na olona positif aza fa mbola tsisy complication no tena anombohany satria ny vaccin dia tsy mitsabo a, fa miaro amin'ny miaro. fiavian'ny zavatra hafa. Fa ny tsara kosa raha Zavatra goty raha ohatra hoe efa afaka le aretina. Iny no Zay tena izy tsara atao. izy. Za zany, za zany eto aloha zany ohatra hoe mamaky aho satria olona mahay an'le izy tia manazava ity a. Eny tompoko, Ary ny eny mahafinaritra amin'le kisarisary de zao a, Eny tsy tompoko. miteny hoe ty molécule zao AstraZeneca sy ny Johnson sy ny, Joe Biden, fa hoe ohatrohatran'izao le fomba fampidirana ny atao hoe vaksiny. De zao am'izay tsika le teneniko teo am'izay, hisy am'izay ny fiantsoana, hisy ny fitenenana hoe ireto, rehefa tena olona tsotra am'izay, hisy indray ve ohatra hoe ny privilège samihafa ankoatran'ireo efa tena tsy maintsy, misy ve zany ny tompon'andraikitra hiteny hoe ianona zao de ianona zao de ianona zao, misy ve ny tanàna privilégiena satria nisy aretina sy sisa, fahaizana misera amin'izay lafiny zay de tena ataovy tsara ry reto. Tena hevitra de miainga teny zao zany. Satria laha zany Hevitra miainga manavy teny hoe zao. sao hisy ny sakoroka Ny- be ny amin'ilay efa- izy. Ny- izao tontolo izao nge efa ohatra raisintsika foana e. Ohatran'ny efa namin'ny hanina ihany zareo a. Ohatran'ny hoe ny maramila sy ny mpiasa fahasalamana aloha. Ireo kosa dia aloha. ny olona marefo. Ah, nanome zareo zay a. Ah, eh. De Ohatran'ny efa lany teny namena an'izay zao an'izay. teto. Any a? De za zao mbola tsy neno an'izay fa misy ohatra any amin'ny fokontaninay misy tableau. Any amin'ny fokontaninay mihaino radio ianona sy anona sy anona sy ohatra tsy haiko e. Misy zavatra tokony ho nareo ve aloha mety mitovy hevitra amiko hoe misy zavatra tokony ampiana amin'ny fomba fandresen-dahatra sy fanazavana amin'ny olona izay somary tsy ampy teo aloha. Tena zany mihitsy ka. Eh. Za manaiky an'izany. Ary zany ange efa resakitsika tamin'ny herintaona teto hoe tsy ampy ny peta-drindrina. Ny ray, roa, telo, efatra. Folo isan-jato ihany ny olona mamaky peta-drindrina eto eto amintsika eto. Na dia ataontsika hoe olona mpandehandeha tongotra mandehandeha amin'ny elakelan-trano io ara, 10%. Veloma. Nareo ve mahita Ah, hoe mbola tsy veloma. na tsara sa naharatsy ny fandraisan'ny olona ny fepetra tokony noraisina lay fanabarabarana sy fanesoana kely sy le fandatsahana le hoe eh yaka oka ohatra na na ohatra misy nuance le izy a satria misy zao ny ato amintsika ato zany zao a manao an'le ohatran'ny miteny iny tsika mety iny zany zao satria ny karazana mokondoha rehetrarehetra nasiana daholo eo anatin'le izy de nandrahoana mangahazo de nandrahoana mangahazo natao an'le batabata de rehefa vita le mangahazo batabata de alaina zay somary malemy ka tsy tena modraka be zany fa le azo raidraisina de potserina iny zany potserina satria ny sandany no tena mahatonga te hanao an'izy ity tantaraina eto de potserina le Jereo le mangahazo iny a mosara zay teo de koa. lasa ohatran'ireny le hoe paty reny de avy eo asiana lafarinina kely eo amin'ny ampahefatry ny habetsaka io le paty vita io ohatra iray vilia de avy eo asiana atody raha mazoto ianao de Afangaro rehefa avy ireo. eo a maka tongolo ianao a de le ndandasina kely amin'ny menaka vitsy de vitsy menaka kely de asiana voatabia tsy mbola arotsaka aloha de avy eo asiana ohatran'ny persil arotsaka de asiana sardine na totokena zay tiana ka raha totokena fefany no vidianao de ampahefatry io fefany io le ampiasaina de efa ampy anaovana panini ho an'olona telo tendakanina. Panini Tendakanina mihitsy. mangahazo. Ah, Zany satria hoe mahampy tsara ho an'olona telo. antonona olona efatra anie zany raha Ah, olona Afangaro daholo izy rehetra ireo. Ah, de endasinao mitokana io zany amina menaka kely de kely a. De vita zany le izy, zany hoe efa masaka zany ny totokena, tongolo, voatabia sy persil, ka ny persil sy voatabia arotsaka farany mba tsy ho modaka. De rehefa ah, alainao amizay a ilay tananao asianao lafarinina de ohatran'ireny manao hena baolina ireny zany de maka ohatran'ny cellophane ireny ianao raha ohatra manana, raha tsy manana ianao de tsy maninona na tsy asiana aza de aforetakao eo ohatran'ireny angezana trondro ireny ny paty voalohany de avy eo alainao amizay le ohatran'ny totokena sy voatabia sy tongolo efa vita ataonao eo ambony de alainao indray le paty indray mandeha indray ohatran'ny tanana ny ngezany de ataonao eo ambony zany ohatran'ny hoe mahavita panini na ohatran'ny mahavita sandwich mbola tsy vita zany tsika raha ohatra ka misy an'le ohatran'ny cellophane de alaina le izy de atao le Fonosina ohatran'ny anatiny. fotopainana ohatran'ny razany ireny a de aholakolana le manao an'izao zany le izy ohatr'izao de avoakako eo le sary rehefa avy eo ho anareo zay namana De alefa izy amizay iny rehefa avy eo? de ampangatsiahana amina toerana mangatsiatsiaka iny Raha Apetraka ao manana ilay amin'ny atao hoe frigo tsika dia ataontsika anaty frigo amin'ilay ao Apetrao ambony amin'ny tany eo amin'ny mandritra ny carreau eo adiny aloha. iray. Ah. Rehefa avy eo tsapainao izy dia mafimafy lamosina ilay izy dia avadika indray. Dia mafimafy lamosina ilay izy dia izay. Dia rehefa avy eo ny anaovana azy, alaina ny lapoaly maina dia hosorana fotsiny amin'ny Menaka. Menaka. Hosorana, ohatran'ireny Hosorana manao menaka. masikita ireny. Ohatra manao masikita. Dia atono eo ilay izy rehefa afaka adiny iray adiny roa mipetraka tao anaty frigo na mipetraka amina toerana mangatsiatsiaka. Izany hoe vahana ilay cellophane ny fonosany. Ny dikany amonosana azy amin'ilay cellophane, misy Mba vatany hitazona. tsara ilay izy rehefa Mba avy eo. hitazona an'le Ah, endriny iny izy ah. rava. Dia rehefa le mirotsaka ao anatin'ilay lapoaly izy dia dondonina kely hihetsika, dondonina hihetsika. Dia mivadika iny mandeha ihany ilay izy nenà, nenà. Raha ma-, sat-, ny antony nanaovako an'izay, ny zavatra misy rehetra ao amintsika no ampiasaina hamoramora an'ilay izy. Ny saran'ny anankiray mahavoky olona iray amin'io panini, panini nalaina tany Italie ny anarany a, fa vitantsika mangahazo sy zavatra novidiako teo ireo le izy a, ny saran'ny anankiray amin'io a dia 300. Le ray vita. Ny ray vita. Zany hoe fa ny Tena fitambarana manao kajy, tena nanao kajy aho. 300 ariary zany ny 300 laninao a. ariary ny ny ray. Nahavita an'iny. Ohatran'ny sakafonay Hatramin'ny le omaly a, menaka 600, ah, ka le menaka tena menaka Le hosotsorana kely teo. Zany hoe Kely tena amina milay kilambalamba kokoa kely zany raha fotsiny. ohatra atao labeur le izy. Ah, ina? Ina zany? Dobera. Dobera. Ino zany zao? Le natao le hosotsotra le Le amin'ny farany zavatra le- avoakan'ny omby Aiza fa lasa misy? maditidity. Aiza misy zany zao? Ah, ao amin'ny Ka stade. zany etsy nanany. Eo amin'ny galana Ah, ah. Talata Filibera Maty. fotsiny Ny tiako tiako tenenina hoe tsara zany raha ohatra Mety ho hoe tsara kokoa. tsara Zay kokoa zao izany tsotra, atao zany. zay zao tsotra. Eh. Azo atao koa le izy zany Le raha beurre ohatra ka mantsy tsy ange mety nasiana atody zao le carré carré nana, kely fotsiny. tsy nasiana atody, Eh. dia mbola 250 indray ny anankiray. Fa mety hafa ny tsirony. Ah, dia rehefa avy eo amin'izay ialahy zany mahita hoe mora zany le anahy zany a, Eh. afaka miakatra hatrany amin'ny 500 ny sarany anankiray a, dia atao dobera indray le anao anaovana an'le tonotono zany io, Mhm, le tonotono eo amin'le izy. Eh. Dia rehefa avy eo indray azonao atao amin'izay a ny manisy zavatra hafa ao anatin'ilay Le le anatiny, mangahazo le le tsy anatiny. potika. Le Azo asiana mangahazo le tsy fro- potika. asiana Nohaniko amin'ny tantely ny fromage. hariva. Aza masosotra letsy. Ah, fa ny mangahazo no novoasako le izy zany dia ohatran'ny saonjo ny lokony dia Kamo be aho hoe tena ratsy rangahy ty. Nandrahona ity le izy. Tena tsara be kay le izy. Lasa mivadika marron marron ohatran'ny crevette nandrahona ireny le izy. Fa ny fofony tsy mitovy a. Crevette manko ny raha vao le izy masaka iny sady mivadika mena izy Mangahety zany izy, mampatsiaro mangahety. mampatsiaro mangahety. Mangahety hoa. Ah, hein. Za tsy mba mitety Efa foza nahe- koa dia. Efa naheno fofona crevette masaka ny alinandro. Ay, ay, ay. Eny e, mila sauf-didou. Ay, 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 mihitsy le izy. Zay ny panini mangahazo. Tsara Zany hoe lesy a. ny mba tena tantaraina Saotra amin'ilay lesy a. izy dia izao. Mora zany a, ny saran'ny anankiray nefa tena sakafo afaka hohanina. Ho antsika Ohatry ny rehetra moa ohatra zany manga- hoe tsy mahazo mihinan-kena. mangahazo any an-tsena. Ny mangahazo a 600 ny kilao. Kilao. 600 ny kilao le vidiko zany a. De nividy 2 kilao aho zany 1200 a. Fa mangahazo Firy tamin'ireo nalain'lah? Anankiroa no nalaina Roa le ngezangeza. nanamboarana an'ity le Ah. paty ity. Zany hoe Zany hoe nisy mbola nisy ambiny hohanina ny tamin'ny vidin'ny pately manga le izy. Ah, mbola be da be mihitsy. Mbola betsaka. Zay nandrahoako teo ilay izy. Ny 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 saran'ny mangahazo a 400. Ny saran'le zavatra natao tao anatiny a eo amin'ny 400 teo eo. Telo ny vitan'le izy. Ny menaka zany ataoko hoe rary 20 e. Le menaka le ahosotrosotra. Ahosotrosotra le izy. Ah, rehefa hohanina le izy a, azonao atao ny tsy manisy hena, tsy manisy trondro, tsy manisy ininona. Fa Tam'le- tongolo fotsiny ny ataonao. Fa le atody teo moa natao ahoana? Natao amin'le mangahazo sy lafarinina. Lafarinina. Nafangaro fotsiny. Ah, Toko, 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 Lafarinina toko. tena hoe atsasaky ny atsasaky ny fiatsaky ny fefany ny lafarinina ampiasaina. Ah. Toy izay fa dia rahampitso indray tsika miresaka momba ny mofo voatavo. Misy zavatr'olona ambary ty ary. Ambarao ary, ambarao ary. Ah, Carte grise izy ity Eric, a. carte grise ity angamba. Laharana fiaran'ny tompony zay no tiako. La fiara dia 61 31 TN ary izy dia fiara 504. Amin'ny tompony dia Randriamazava Jean Joseph de Copertino. Oh. Randriamazava Pochettino Jean zany. Joseph de Copertino ny carte grise ny fiaranao PSG. 504 nisy nanatatra taty a, ary ny olona nanatitra azy dia efa nanome laharana finday ato hoe mba izy no nahita azy dia mba omeo fankasitrahana izy fa dia 032 86 001 Zany ange tsy mila lazaina akory e. Eno a. Ka za ange Tsy mila be resaka fa tenenina zany. nareo koa hoe mba tsy Fa ny mba sa- nihaino ny anjaranareo androany. Ny saika ho Zay a. teneniko dia ho anareo rehetra izay tany amin'iny faritra Manarintsoa Isotry, Manao fakasy Manarintsoa anaty hazo, Ho anareo izay tamin'iny toerana tamin'iny iny, toerana iny zany, zany tenenina. niainga teo amin'ny niainga teo amin'ny BMH mana amin'iny ny axe iny zany, Ka nahita? ka nahita karapanondro Oh. amin'ny anarako Rakotomalala Andry Nirina dia afaka Nga latsaka aterina karapanondro lahy? Latsaka le izy. Angaha Rakotomalala ny anarany lahy? Ah, hein. Tao anatina Tao anatina porte moto. dossier le izy zany a. Porte Inona dossier ka. mahatonga le- Le porte Satria tsy afaka dossier mihitsy mandeha moto latsaka. atsy iny. Ah. Le porte dossier ny latsaka. Ah, le porte dossier tsy nilatsaka. Le Fa le karapanondro karapanondro tao tao anatiny anatin'ny tao a, nitsoriaka nivoaka tao le ry. Iangaviana ianareo izay mahita an'izay karapanondro izay mampahery le aly ty le aza. Ah, de raha mba Tsy- sendra tsy misy hitanareo. mahela an'lah zany lah zao. Ah, misy ny any mbola ao ka. Ny permis de conduire ao ihany. Ary Paris Saint-Germain anka izy. Paris Saint-Germain moa zany Pochettino tokony Ampiana kely ihany a. Tokony solona an'i Guardiola. Ampiana kely ihany le kiserasera momba an'le hoe ho avy ny vaksiny sy ny inona ny iainantsika amin'izao. Eny tompoko. Ilay vaksiny a dia miady amina ady fahafantatra. Eny tompoko. Mirodana be le 4-4-2. Ah, amin'ny amin'le fomba nanamboarana azy. Ny olana zany raha Mirodana ohatra be ka misy le atao hoe 4-4-2. mutation, ny atao hoe mutation a dia misy miaramila efa manafika fa manao akanjona termina akanjona predator. Zay zany le mutation. Zany hoe hanafika izy fa efa manao camouflé hafa indray izy satria fantany fa efa misy miaramila miandry ao anatiny ao de efa niova izy. Endrika zany fomba iresantsika azy zany a. De raha miditra le vaksiny zany de nefa ny tonga le manafika de mety tsy fantany hoe iny ilay tifirina. Fa amin'izao le probabilité mbola kely ny hisian'izay amin'io vaksiny izay ho atao raha le ato ato io. Manambony moral zany, optimisme zany. Ia. Optimisme. Zay- Ny tsara atao hoe mihitsy zay. optimiste de miara-manao vaksiny izy mivady tonga de mitsoda be avy eo. Ah, ah. Eo no eo Tsara any. be mihitsy zany Fampiana zany a. fanapalorora. Fa fa manaraka izay fanampin'izay moa zany resaka Inona moa softidou. le ARN Rasoa? Ah, acide ribonucléique. Ny Ovila nianatra farany. Naninona softidou an'lah? Ovila nianatra farany. Efa ela. Hein? Efa ela, Omaly ela ihany. io e, Mbola vao mba miandry. tadidy misy ny ARNM, ARNT. Ny mahakasika ny softidou izay fanatsara fanazavana antsika rehetra fa rahampitso tsisy lalao satria tsisy antso an-tariby isika. Ary Noho izany fanazavana zany ADN, ADN. acide désoxyribonucléique. Ty ty mbola bozy voangy. Dia ny softidou a, averiko ihany softidou teo zany fa tsy misy lalao amin'ny antso tsika rahampitso fa ny lalao zany dia atao amin'ny pejy Facebook ny RDJ Ka ohatra- ohatran'le zany anontaniana dia omeko lokany le olona ka. Ae. Hein? Ae. Sérieux zany? Fa tsy atao amin'ny radio. RNM. Tsy Hein? tsy satria tsisy appel tsika. Dia Ah. atao amin'ny pejy Facebook zany a, dia misy fanontaniana apetraka ao a, dia mamaly ao isika dia Ah. hitantsika eo zany ny Mamaly eo ny vokatra sy olona. ny valiny Zao lesy anao toraka mahazo kapoaka dia an'ny soft-didou ny atao. soft-didou. Ah, taingitaingina Saika dia- mety. dia Tena soft-didou mety. ihany ny anotorahana Torahana anazy. azy. Dia zay Ah, zany mety ny fa lalao mety. mahakasika ny soft-didou rahampitso. Rahampitso. Zay tsara ho fantatritsika Mandritry ny rehetra fotoanan'ny izany. rivotra. Mandritry ny fotoanan'ny rivotra no anaovana an'izay lalao izay. Zay mazava tsara ho antsika Sira mpihaino farany. zay, a. Ty zavatra tantaraina kely. Manomboka Manomboka fitsasana fitsasana zao dia sivy sasany. tonga dia mandeha ny lalao. Ah. Mitondra fiarakodia aho. Ento. Nidina avy ao pharmacie Ambohibao midina Maman. aty Andranomena. Ento. Dia rehefa nidina aho dia mivily mandeha somary miankavanana zany iny lalana midina iny. Dia misy camion miakatra avy any Andranomena hiakatra mankany Ambohibao. Avy ao anatin'io camion io rehefa eo amin'ny 20 metatra tsy hifanena izahay, misy tuyau mirefy eo amin'ny 1 metatra eo ary ny angezany dia ohatran'ny fehin'ny lama ery kely. Mibananaka Dia makaty mijery avy aminao any ty. anatin'le camion. Ay. Linga dongo linga dongo. Hitako le izy. Rahampitso. Hitako le izy a. Dia zako mandeha eo amin'ny 30 à l'heure. Loma. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy miala mizafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy tara lavilaka misy masabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Betplanet. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette.